Aleloia. Dia amin'ny fifaliana lehibe indray rahalahy sy anabavy malala no hihaonana amintsika amin'izao fotoana izao a. Dia tonga eto indray isika amin'ity andro ity a. Mifankahita eto anatin'izao fandaharantsika izao a, hifampahery a. Dia miarahaba antsika rehetra izay tratrantso eto indray androany. Fiadanan'ny Tompo anie hanapaka antsika tsirairay avy a. Matoky sy mino aho fa tsy fa tsy lanilany fotoana fotsiny ianao hiaraka eto isika fa hifampahery ao anatin'izao fotoana adiny iray sasany izay iarahantsika eto. Fotoana izay iarahanao amin'ny fandaharana Andramokay izao, vavaka fiambenana miaraka amin'ny Aky Radio ianao, Aky Media, dia miaraka amin'ny mpikambana ato anaty vavaka fiambenana, indrindra ireo zareo amin'ny groupe izay maharesy, izay miaraka amin'ny mivady mahatontosa an'izao fandaharana izao amin'ny alalan'ny fandraisana anjara sy ny fitondrana am-bavaka. Aleloia! Dia ho tahian'Andriamanitra daholo anie tsika tsirairay avy. Mino aho fa namaky herinandro, tontolo herinandro nahafinaritra ianao an! Raha androany ianao vao tonga eto dia tsy vaovao, tsy kisendrasendra ny hatongavanao eto ary te hiteny aminao koa hoe aza mandray ny tenanao vaovao ianao fa ity fandaharana ity dia mandray ny olona rehetrarehetra ary ho antsika rehetrarehetra izy ity. Raisina an-tanan-droa raha misy androany izy vao tonga teto. Aleloia! Dia. Andao ary aloha tsika hifampiarahaba kely a! Hiaraka eo amin'ny adiny iray sasany eo tsika hiaraka eto a, heno hira tsika, hivavaka tsika, heno toriteny a, heno famelabelarana, hivavaka ho an'ny firenena, ao anatiny daholo izany rehetra izany, dia hisy vavaka manokana koa androany, aleloia! Fotoana somary hahafinaritra kokoa ny androany an! Dia mahareta hatramin'ny farany. Tany Tompana Bavery Karaka, Tojo Michael, Maman'i Valentina, Naira Keron, Nodriz, Peri, Pe, Periela, Pieriela, Pieriela, Itody Rahonisoa, Tsiry Amboara Miel, Lanto Nirina, Jaotiana, Itody Rahonisoa, Yama, Virginie, Rolly, Jonatana, Ihaja, Sandola, Angela, Maeva, Marija, Marijo, dia Hanitra Nirina, Sahondra Raza, Vero Selina, Aimé Love Litina, AA daholo ny betsaka, Eliana, Iaina io, Felana, Rodine Maria, Tahin'ny Tompo tsika rehetra rehetra, faly zay mahita anareo e. Raha misy tsy voarabako tamin'ireo dia ialana tsiny. Fa dia tonga soa nareo, faly foana zay mahita anareo, Kambana Rahantamalala, Mamy, Sahondra Raza, Sandrine Erica, Olga Ranorosoa, Tinah Tinah, Mamy, Tahin'i Jesosy tsika rehetrarehetra, mareta hatramin'ny farany, fampahereto tsika ary ao anatin'izao commencement zao tsika, efa efa mitsahatra tsika ankehitriny an, dia mazahoa toerana tsara ianao an, hiaraka tsika, hifampahery tsika, tsy possible mihitsy hoe Tahaka ny nidiranao teto ny hivoahanao eto ianao fa tsy maintsy hahazo hery ianao an, dia tsara lavitra noho ny nidiranao teto ny hivoahanao eto an, amin'ity androany ity. Raha misy tsy salama any an, mitondra fahasalamana anao ny tenin'Andriamanitra. Raha tena mitanondronondrika ianao amin'ny fiainana, hampitraka anao anie ny tanan'i Jesosy anatin'izao fandaharana izao an. Olona tsy nety nisy fifaliana, tena ny hosotry ny fifaliana anie hamangy any an-tokantranonao any. Haleloia. Andao ary tsika hivavaka aloha tsika. Ho an'izao fandaharana izao hitondra izao am-bavaka no hampandrosotsika ny anabavintsika Bertha avy any Koweït izy no hivavaka ho an'ny fandaharana. Teny Tompo anabavy Bertha. Tahin'ny Tompo isika rehetra, hiara-hivavaka isika hanombohantsika ny fotoana. Andriamanitra Tompo tsara indrindra ô, mbola. Falinao izahay. Misaotra anà Tompo ô satria nomena hery fahasalamana nahatratra izao fotoana izay iantsoanay ny anaranao izao. Be ny ratsy izay nataonay namakivaky nandritra ny tontolo andro tsy nifanaraka tamin'ny sitraponao. Mamindrà fo aminay an'Andriamanitro ô ka mamelà ny fahotanay. Tsy miafy aminà Jesosy malala ô ny iantsoanay ny anarana amin'izao fotoana izao. Andeha dera hanome voninahitry ny anaranao izahay satria lehibe sy masina Ianao. Apetraka feno am-pelatanana Jesosy malala ô, ny fitaovana retraretra andesina hanatanterka izao fandaharana izao. Enga anie Ndriamanitro hanjaka ny herinao, hanjaka ny fanatrehanao izao fotoam-bavaka izao. Ary mangataka ny famonjena avy aminao, mangataka ny Fanahy Masinao hikoriana ao anatin'ny mpanomponao izay hitendrenao hitory ny teninao masina androany. Enga anie Ndriamanitro tsy ny teny ihany fa ny teny avy aminao izany. Tendren'ny lelan'i Jesosy ahy haharato ny masony afahany hanatanterka izany fitoriana ny tena amin'ireto mpanomponao ireto. Ary ny pasitera izay hamelabelatra ny toriteny dia petraka feno am-pelatananao izany. Ary ny vavaka ho an'ny firenenay Jesosy malala ô dia ny herin'ny Fanahy Masina no ndesina manatanterka izany ary ho kasihan'ny Fanahy Masina koa izany vavaka izay hasandratra izany. Ary apetraka feno am-pelatanana ny connexion-nay tsirairay avy izay efa any nifandray eto anatrehanao. Enga anie Andriamanitro mangataka ny famonjena avy aminao izahay. Enga anie Andriamanitro ny ranao masina no hikoriana hiasa hanan-kery handritra izao fotoana izay iarahanay miombom-bavaka izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mahavonjy no hametrahana izany vakoka izany. Ary efa ingiany ho an'izay mbola tsy tafiditra anatin'izao fandaharana izao nefa mangetaheta Jesosy ah, Ianao Andriamanitra no hanefaingana ny diany ary hanafaka azy amin'izay rehetra sakana izay tsy afahana hamonjy izao fotoam-bavaka izao. Misaotra Ray o, misaotra Fanahy Masina o. Haleloia. Amen. Aleloia, misaotra betsaka ny anabavy Berthe tsika tao anatin'izay an, vavaka fanombohana izay, haleloia. Andeha aloha tsika hanao hira anankiray an, milohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra androany tsika hiresaka zavatra mahafinaritra be mihitsy tsika androany, haleloia, tao ao tsika ohatran'ny niresaka an'izay foana fa androany tsika hiditra lalindalina kokoa an. Ny amin'ny atao hoe fitahiana, haleloia, ny amin'ny atao hoe fitahian'Andriamanitra. Hiditra lalindalina amin'izay isika satria izay no toriteny hoentin'ny anabavintsika Rodine eto androany. Anabavy Rodine avy any Koety moa no hitondra tenin'Andriamanitra androany. Dia ety am-panombohana izany dia milaza anao hoe miomàna ianao amin'ny taratasy dia stylo, tena mila an'izay ianao androany. Fa rehefa hamelabelatra dia misy verset tena maro, maro ny verset hojerentsika androany. Hikasika ny fitahian'Andriamanitra. Androany tsika any any amin'ny farany an, hivavaka manokana ho antsika mba handray zavatra ianao. Tsy ny mankatò ihany fa ny vokatry ny fankatoavana ho tonga amintsika tsirairay avy. Voalohany ataontsika ity hira ity an, dia hiomakoantsika anatin'izay tenin'Andriamanitra izay an, izay hira izay an, hiomana handray ny tenin'Andriamanitra, maka seza tsara ianao an, omany ny baiboly an, omany ny taratasy an, omany ny stylo anao an, fa Hifampaherintsika rehefa avy eo. Ndao ary an, rehefa avy eo ary tsika miaraka amin'ny anabavy Rodine. Tahin'ny Tompo ary. Indraindray tokoa makivy fo Zay rehetra ataonao dia tsy nahapo Ny nantenaina rehetra Nandiso fanantenana foana e Mahatonga anah miantso hoe ahoana ny hiafarany. Jereo ny Tomponao dia aza miala eo an-tandrony ianao. Haleloia. Tohizo koa ny diaka aza miverina. Manandà momba azy izao rehetra izao. Misaotra Jesosy a. Na toa maloka aza ny manodidina anao e, dia aza adino fa Jesosy anilanao. Aleloia! Isaorantsika an'Andriamanitra izany hira izay hira mbola tsy dia fahenonao izany an, fa hiran'ny Ziona Famonjena izany. Aleloia! Betsaka moa ny hiran'ny Ziona Famonjena mety mbola tsy renareo an, fa dia handre matetika eto nareo an. Satria zay dia mpankafy manokana Ziona Famonjena, tsara ny hirany an, nareo ve tsy mahatsapa hoe mahafinaritra ny hirany, Aleloia, dia ndao ary tsika hihaino tenin'Andriamanitra e, mino aho hoe vonombonona ianao an, amin'ny baiboly sy ny sisa, dia ndao ary an, ampandrosotsika ny anabavintsika Rodine avy any Koweït an, izy an no hizara tenin'Andriamanitra amintsika androany, ndao ary an, tahin'ny Tompo. Paradine. Jesosy Pasitera, ary tahin'i Jesosy koa isika rehetra izay mpanaraka tsy tapaka amin'izao vavaka fiambenana izao. Ho tahin'i Jesosy antsika rehetra izay mankatò izay teny afafy atolotra Jehovah Andriamanitra antsika amintsika izao. Dia raisiko fahasoavana ho anah ry Hava-malala hizara izany sitrapon'Andriamanitra izany amintsika tsirairay avy. Raiso ny Baibolinao izay hitantsika ao amin'ny Deteronomia. Deteronomia toko faha-28, raisintsika amin'ny andininy voalohany ka faragnantsika amin'ny andininy faha-11. Deteronomia toko faha-28, raisintsika amin'ny andininy voalohany, faragnantsika amin'ny andininy faha-21. Raha ny niaraha-nahita dia vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny saoramandry, filazana ny fanekena fanekena an'i Jehovah tamin'ny Israely sy fananarana azo fa andrao andrao misy mandika izany fanekena izany. Raha mihaino tsara ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao ka mitandrina mitandrina hanaraka ny didiny rehetra izay andidiako anao anio, dia hasandratra Jehovah Andriamanitrao ho ambonin'ny firenena rehetra amin'ny tany ianao. Ary ho tonga aminao sy ho azonao izao fitahiana rehetra izao raha mihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Ho tahiana ianao ao an-tanàna ary ho tahiana ianao any an-tsaha. Ho tahiana, ho tahiana ny aterka ny kibonao ho ta, sy ny aterka ny tany taninao ary ny aterka ny biby fiompinao a dia ny aterka ny ombinao sy ny aterka ny ondry omby ondry manosinao. Ho tahiana, ho tahiana ny harona, haronao sy ny vilia fanaovana mofo, fanaovana mofonao. Ho tahian, ho tahiana ianao raha miditra ary ho tahiana ianao raha mivoaka. Hatolotra Jehovah eo, hatolotra Jehovah ho resy eo anoloanao ny fahavalo izay mitsangana hiady aminao, ny lalana iray ho, ho. Lalana iray no hivoahany hanatona anao, fa lalana fito kosa no handosirany hiala eo aminao. Handidy ny fitahiany ho aminao Jehovah amin'ny fitoeram-barinao sy ny izay rehetra ataon'ny tananao, ka hitahy anao Izy any amin'ny tany izay Omen'i Jehovah Andriamanitrao anao. Hanandratra, hanandratra anao ho firenena masina ho Azy Jehovah araka izay nianiany taminao, raha mitandrina ny didiny, didin'i Jehovah Andriamanitrao ianao ka mandeha amin'ny lalany, dia ho Dia ho hitan'ny firenena rehetra ambonin'ny tany fa fa ny anaran'i Jehovah no antsoiny aminao dia hatahotra anao izy. Ary hataon'i Jehovah hataon'i Jehovah manana amby ampy izay hahasoa anao dia ny aterikan'ny kibonao sy ny Aterikan'ny biby fiompinao ary ny vokatran'ny taninao any amin'ny tany izay nianian'i Jehovah tamin'ny razanao homeny anao. Iny moa ny sitrapon'Andriamanitra izay tonga eto amintsika eto ry hava-malala dia eto moa ry hava-malala dia mikasiky. Ho fitahiagna izay omen' Andriamanitra antsika amin'izao teny izay tonga amintsika eto androany. Satria amin'izao fotoana izao moa tsika mandalo amin'ny adim-piainagna tsika amin'izao fotoana izao. Mandalo amin'ny fisarotam-piainagna tsika amin'izao fotoana izao. Isan'andro antsika mangataka fitahiagna satria nagnino te hahazo te haha te hiadagna antsika ary te hahazo fiadanagna antsika ary te hita fahasambaragna antsika no hangatahintsika izay fitahiagna eo aminazy. Eto androany ry hava-malala dia hanolotra izany fitahiagna izany eo amintsika Izy raha manaraka izany lay feo izay ambarany antsika eto androany izao. Satria raha mihaino feon'i Jehovah Andriamanitra izany ry hava-malala, hanaraka izay didy rehetra izay andidiany antsika anio isika ry hava-malala, hasandany, hasandratra Jehovah antsika ambonin'ny firenena rehetra isika ry hava-malala, raha manaraka izany didiny izany, raha mihaino izany feony izany. Dia hahazo izany hasandratra Jehovah Andriamanitra isika. Ary raha manaraka izany didiny izany isika ry hava-malala, ary ho tonga amintsika ny ary ho tonga amintsika ary ho azontsika ny fitahiana rehetra izay omen'i Jehovah, izay raha mihaino feon'i Jehovah Andriamanitra antsika isika. Ho tahiny antsika amin'ny zavatra rehetra ry hava-malala. Ino moa zavtra ze hitahiany antsika eto ry hava-malala satria matoky ahy foagna anazy iny te hahazo fiainagna mandrakizay ianao ary te hahazo fiadanagna anao te hiadagna anao zany no angatahintsika de te handova izany fiainagna mandrakizay zany zay no tanjognantsika hanaradia an'Andriamanitra eto izy miteny amintsika Ino fitahiagna zay agnomeny antsika ry hava-malala? Ho tahigny antsika ry hava-malala an-tanàna zay misy antsika. Ho tahiny antsika ry hava-malala any an-tsahantsika. Ho tahiny, ho tahiny ny aterikan-kibontsika ry hava-malala. Ary ho tahina koa ny aterikan'ny biby fiompintsika ry hava-malala. Ho, ho tahiny koa iny, ho tahiny koa ombintsika ry hava-malala. Ary ho tahiny koa ny ondry manosintsika, ry Avimalala. Zavtra rehetra izay angatahintsika aminazy, dia hatahiany antsika aby izany zavtra izany. Ary ho tahiny koa ny harontsika izay ao an-tokantranontsika akao, tsary foagna vary raha miasa vary antsika, satria hatahiny antsika aminazy an-tsahantsika agny, dia tsary foagna vary izay naharonzintsika, dia feno vary foagna isan'andro isan'andro hitahiany antsika. Ary ho tahiny koa ny vilagny fanaovantsika mofo. Tsy hamegny itsika aminjay ny Riavomalala mikarigna ze zavtra ze mofo ze tiantsika karagny satria ho tahin Andriamanitra atsika amin'iregny ary ho tahiny koa tsika na na miditry atsika tahiny itsika raha mivoaka atsika tahiny itsika haleloia tegna ma mahasambotra atsika Riavomalala raha maha raha tahin Jeso Jehovah Andriamanitra atsika atsika isan'andro isan'andro raha mahatandrigny izany didy izany itsika Ary mihaino feon'izany itsika ry Abimalala, dia ho tahiny itsika amin'izany zavtra rehetra. Ary eto koa izy miteny amintsika andininy fahafito ry Abimalala, hatolotro, hatolotr'i Jehovah koa resy eo anoloantsika koa ny fahavalo izay mitsangana hiady amintsika ry Abimalala, lalana iray no hidirany amintsika andeha hanavotra antsika, andeha Hamotika antsika ry Hava-malala, dia lalina fito no handosirany hivoahany hialany eo amintsika ry Hava-malala, notahiny koa antsika hatolotra antsika amin'ireny Izy, tsy tsy hanavotra tsy hanavotra antsika ilay fahavalontsika fa Izy no handresy ireny hiady ho antsika amin'ireny zavtra ireny, ary handidy handidy ny fitahiany koa Izy amin'ny. Amin'ny fitoerany mba fitoeram-barintsika ry hava-malala, handidy fitahiagna koa Izy amin'izy iregny. Handidy fitahiagna koa Izy ry hava-malala amin'ny asan-tagnantsika rehetra ry hava-malala, na ino zay zay asan-tagnana zay ataontsika ry hava-malala, asa mahay mandrotra ianao, asa miasa vary ianao, asa ino asa zay atanao amin'ny asan-tagnanao, dia tahin'Andriamanitra hamokatra eo amintsika koa regny ry hava-malala, raha mitandrigny didin'Andriamanitra tsika, raha manaiky izany sitrapon'Andriamanitra izany. Eto iza, eto ry hava-malala dia manambara amintsika ny tenako. Aiza moa le didy izay omen'Andriamanitra antsika zany ry hava-malala? Andeha antsika hizaha izany didy izay omen'Andriamanitra antsika izany, izay hitantsika any amin'ny Eksodosy, Eksodosy toko faharoapolo, andininy, Eksodosy toko faharoapolo, ao no ahitantsika didin'Andriamanitra. Ino aby raha zavtra izay tenenin'Andriamanitra dia maro fa fintifintinintsika ihany izy dia antsika ihany mazotoa mamaky antsika amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Aza manana Andriamanitra hafa fa izy. Raha mitandrina izany isika ry Avo-malala dia tahian'Andriamanitra antsika. Aza manao za, aza manao sa voasokitra fa izy. Raha manaraka izany teny izany isika ry Avo-malala dia ho tonga amintsika ilay fitahiana. Dia raisintsika any amin'ny amin'ny andininy faha-13 any, andininy faha-12 any ry Avo-malala ka hatramin'ny faha Zeky ambanimbany iny dia manambara amintsika ao izy ma manajà ny rainao afaka izy sy ny reninao afaka izy mba ho maromaro andro amin'ny amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Dia antsika zegny mitady handeha handova fiainana mandrakizay, hitady hahita izany Jerosalema vaovao izany antsika, agny no toerana izay omen'Andriamanitra antsika, ho tahiny koa antsika mandra-pahantsika tonga akagny raha mitandrina izany magnaja Magnaja ilay ray aman-drenintsika antsika, izay mitaiza antsika, izay ivavahantsika koa, dia ho azontsika izany. Aza mamono olo afaka izy, aza mijangajanga afaka izy, aza mangalatra afaka izy, aza mety ho vavolombelon'ny mpandainga afaka izy, hanameloka hanameloka ny namanao afaka izy, aza mitsiriritra amin'ny tranon'ny namanao, ireny. Raha vakintsika ity tenin'Andriamanitra amin'ny amin'ny Eksodosy tao ry Avo-malala, magnanatra antsika mba tsy handehanantsika handoto, handeha handeha hanaovantsika le fahotana, mila zegny antsika mandeha mitandrigny regny zegny antsika, hiezaka zegny antsika ry Avo-malala hitandrigny regny zavtra regny mba hahazo fitahiagna antsika eo amin'Andriamanitra. Eto izy amin'ny andininy Eksodosy toko faha enigny andininy faha efatra, andininy faha Eksodosy toko faha 20 andininy faha enigny io, izay manambara amintsika hoe, Nefa afaka izy kosa mamindra fo afaka izy, mamindra fo amin'ny olona arivo mandimby afaka izy izay tia ahy afaka izy ka mitandrina ny didiko afaka izy. Raha manana fitiavana an'Andriamanitra izany isika, magnaja azy isika dia ho azontsika izany le le fitahiagna rehetra izay atahan'ny Andriamanitra eo amintsika. Lala handeha antsika hiezaka hitandrigny izany, fa raha tsy mba tandrigny izany itsika ry hava-malala le didin'Andriamanitra izany de hitantsika amin'ny amin'ny Deteronomia io andininy faha mamaky amin'ny andininy faha 15 itsika ka hatramin'ny faha 20 izay manambara regny hozogno zegny, mahazo voahozogno antsika amin'iregny zavtra izay an-tanàgnantsika regny, voahozogno antsika amin'ny sahantsika, voahozogno antsika amin'ny harontsika sy ny vilia fanaovantsika mofo, voahozogno antsika amin'ny hateraka ny kibontsika sy biby fiompintsika ary ombintsika sy ondry manosintsika, dia voahozogno zegny antsika raha tsy mitandrigny hiezaka hitandrigny izany. Didin'Andriamanitra zany antsika dia andeha asika hiezaka ry Avo malala fa tian' Andriamanitra antsika, tia ho antsika Jesosy, tia ho antsika Andriamanitra ry Avo malala dia ho tahiny anao, aza kivy antsika amin'izao fiainana izay iainantsika izao fa hiezaka antsika hitandrina izany didy izany fa antsika izany tany izay nianiany omen'i Jehovah Andriamanitra antsika, hahita fiadanana antsika, hahita fahasambarana antsika, hahita fiadanam-po antsika, hahita fifaliana antsika. Ehe, zay, zay zavtra zay angatahantsika, rano, rano sotrointsika, misy ry hava-malala, tsy ho, tsy hangetaheta rano zany antsika fa misy ameny antsika reny ry hava-malala, raha mitandrina izany didy izany antsika, dia handeha antsika hitandrina izany didin'Andriamanitra izany antsika, handeha antsika hankaty Andriamanitra izany antsika, satria araka ny tenin'Andriamanitra, didy manahoana moa no atako afaka izy mba hahazahoako fiainana mandrakizay? Tiavo Jehovah Andriamanitrao amin'ny fona rehetra, amin'ny fanahy, amin'ny saina rehetra, amin'ny fanahina rehetra, amin'ny herina rehetra, dia ahazahoantsika fiainana mandrakizay izany, handova fiainana mandrakizay antsika. Dia tia antsika Jesosy, aza kivy antsika amin'ny fiainana izay iainantsika fa dia hamaly fitia antsika Andriamanitra. Dia voninahitra re ho an'Andriamanitra, dia fiainana kosa ho antsika tsirairay avy. Haleloia. Amen. Mahereza daholo homba antsika rehetra Andriamanitra. Amen. Madagasikara no tanindrazako, tany mamiko tsy atakaloko. Tao no nipoirako, tsy hamidiko, sanatria tsy izao namadika anao. Fitahiana aho fa tsy ozona ho anao ry Gasikarako. Sanatria tsy izaho no hamotika hampilatsaka ny ranomasonao. Fitahiana aho fa tsy ozona ho an'izao taranaka izao. Sanatria tsy izaho no hamotika hisakana ny anjara voatendrinao. Tsy ny tany no manova ny olonao, fa ny mponinao no mampandroso ny tany. Na ho any an-dafy ianao, dia mbola gasy ihany. Mitsangana ianao, hatsarao ny taninao. Ianao manam-pahefana no tendrena koa hitantana ty firenena ity. Tandremo izay afafinao fa hitsitsy anao. Solona ratsy mbola ho tsaraina anao. Ô ry rahalahiko ka sy namako Mamafaza soa any tanindrazanao. Aza mitsiriritra ny any afianao. Ny any afianao. Fa ny aza anie ka tsy omena anao. Ô ry mpino namako, efa niova fo, ndao hivavaka ho an'ny firenena, ampy izay ny fanenjehana sy ny tsikerako, mifona ianao ho an'ny taninao. Raha mbola velon'aina Manana tombon'andro koa Miandrana ho an'ity firenena ity Fa hanome tanana iray saina fo Tsy maintsy miova ianao ry Gasikarako. Aleloia. Isaorantsika an'Andriamanitra izany hira izany an. Ah, nataoko mihitsy moa hoe mba nalefa iny hira iny an, ah, satria dia tsika koa mahatsiaro an'i Madagasikara ary mahatsiaro antsika rehetra rehetra eto ihany koa. Ah, natao iny hira iny mba izany tokoa araka izany hira izany mihitsy ny hoe androany tsika mizara roa mazava tsara ny Deoteronomia toko faha 28 an. Ary ny zavatra mahavariana amin'ny Deoteronomia toko 28 izay isaorantsika ny anabavy Rodine nizara an'izany tamintsika androany an, fa ny Deoteronomia toko faha 28 an dia mizara roa mazava be. Ny andininy voalohany an hatramin'ny faha 14 dia fitahiana ranoray, fa mahavariana lava dia lava manomboka eo amin'ny andininy faha 15 hatrany amin'ny farany an, izany hoe any amin'ny andininy faha 68 dia ozona avokoa. Lavalava mihitsy izany ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny ozona tao amin'ny fizarana anankiroa. Fa rehefa niteny ny fitahiana Andriamanitra, ohatran'ny hoe fohy, fa ho hitanao eto androany hoe manahoana izany hoe tahian'Andriamanitra izany. Ary androany tsika tsy hifantoka any amin'ilay tapany faharoa. Fa androany tsika tena hijery an'izany hoe inona izany atao hoe fitahian'Andriamanitra, inona izany atao hoe fahasoavan'Andriamanitra. Mety hihoatra kely ny fotoanantsika androany an, za mino fa haharitra hatramin'ny farany ianao satria mbola hivavaka tsika aorianan'izao ary za manokana ry havana an, ianao efa mpanaraka eto lava tsy miala eto io, ohatran'ny tsy eken'ny saina aman'eritreritra ry havana an, ary ho angatahantsika hidongitsika amin'Andriamanitra mihitsy androany fa betsaka ny fotoana laninao anarahanao an'izao fotoana izao, hitediavana an'Andriamanitra. Ary isaorana an'Andriamanitra fa efa betsaka amintsika ny mankatò. Dia androany tena angatahantsika amin'Andriamanitra mihitsy hoe, Ray ô, tahio ireo mpanomponao ireo. Aleloia! Hivavaka ho antsika mihitsy aho rehefa avy eo mba mba tsy hoe tsy ho ekena izany hoe olona efa mivavaka be ianao an, nefa ianao mbola voafatotry ny fahantrana izany. Nefa ianao mbola tena tsy miaina an'izany atao hoe fitahian'Andriamanitra izany fa hivavaka isika rehefa avy eo. Tandremo anefa fa mizara roa izy mantsy ianao an, ary ireo zavatra rehetra rehetra ireo, ny fisarahan'io tenin'Andriamanitra, Deoteronomia toko 28 io, dia mitomboka amina teny anankiroa. Andininy voalohany, Raha mihaino tsara ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao, ka mitandrina hanaraka ny didiny rehetra izay andidiako anao anio, dia. Izay no fitomboany. Fa any amin'ny andininy faha-15, Fa raha tsy mihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitrao kosa ianao ka tsy mitandrina ny hanaraka ny didiny rehetra sy ny lalàny izay andidiako anao anio, dia. Izany hoe, za mino. Fa raha eto ianao an, miaraka eto foana tsika, de araka ny teniko hoe maty antoka ianao raha ohatra hoe mivavaka ianao an, mivavaka be ianao an, mandany fotoana ianao hivavahana, mahafoy torimaso ianao an, nefa ianao tsy hankatò an, de ohatran'ny somary nameno kitapo goaka ihany ianao, ary manako. Tsika irery ve samy maheno an'izany hoe manako izany sa sa za irery? Ohatran'ny tsy maheno an'izany zao za an. Manakoako be. Manakoako be. Manao ahoana ny fahenonareo ahako? Manao ahoana nareo manao ahoana nareo miheno any fa anabavy Ando Nirina hono manakoako be ny feony ka nahoana ny anareo? Mety tsara hono ny any amin'ny any Mampionona, mety tsara. Any amin'ny anabavy Ando Nirina zany no misy somary manakoako kely an, fa mazava tsara ny an'ny olona. Aleloia. Ka zao zany. Ny zavatra rehetra ho tenenintsika eto an, io andininy voalohany hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo, 14 izay novakian'ny anabavintsika Rodina teo dia mahazava tsara fa ho an'ny olona miandrandra io teny fito tanteraka. Misy taminareo miteny hoe mba tanteraho amiko Jesosy izany ary tsika rehetra aloha samy hangataka mihitsy hoe Andriamanitra ô tanteraho aminay izany fa Misy condition ngeza be any amle voalohany raha mihaino tsara, ity zany dia natokana ho an'ny olona hihaino tsara, hitandrina tsara, hanaraka tsara izay rehetra andidinin'Andriamanitra azy. Haleloia! Tsy tokony hitaraina zany ianao raha mbola tsy tanteraka aminao ity tenin'Andriamanitra ity, ary za hivavaka ho anao mba tena hankatò ianao, Mba tsy sanatria le Ray no tanteraka aminao. Tsika moa tsy dia zatra mitory an'izany ozona izany tsika eto an. Fa ny ampaherezana anao foana hoe ndao tsika hankatò. Haleloia. Fa ho tahin'Andriamanitra. Ndao ary hiainga ary tsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Andininy voalohany. Ny sora-maro dia ny soa ho an'ny ho valin'izay fanarahana an'i Jehovah ary ny loza izay hanjo raha miala aminy kosa. Dia ilay soa no resahantsika. Andininy voalohany hatramin'ny faha-14. Ny soa ho valin'izay fanarahana, ho valin'ny fanarahana an'i Jehovah. Misy. Vary ary soa sy tsara, haleloia, no valin'ny fanarahantsika an'Andriamanitra. Inona moa ny atao hoe manaraka an'Andriamanitra? Ny atao hoe manaraka an'Andriamanitra tsy manaraka fotsiny, fa matoa ianao manaraka an'Azy, manaraka ny foto-keviny ianao, manaraka ny didiny ianao, manaraka ny fisainany ianao, manaraka ny heviny ianao, manaraka ny planiny ianao, manaraka ny fandaharany ianao, manaraka ny fandaminany ianao, mankatò Azy ianao, miheno Azy, mijery Azy, mibanjina Azy, araka ny toritenintsika omaly. Aleloia! Vakiko ary, raha mihaino tsara ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao, ka mitandrina araka ny didiny rehetra, izay andidiako anao anio, dia miainga eto ny dia, mandray naoty amin'izay ary tsika. Voalohany indrindra, asandratr'i Jehovah Andriamanitrao ambonin'ny firenena rehetra ianao, Ary ho tonga aminao sy ho azonao izao fitahiana rehetra izao raha mihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Asandratr'i Jehovah Andriamanitrao ambonin'ny firenena rehetra ianao. Ndao vakintsika eo isika dia manomboka miditra amin'ny ny verset voalohany sahady. Hanazavako anao inona izany asandratr'i Jehovah Andriamanitra izany. Deoteronomia toko faha-26. Eo ambadika eo ihany an. Deoteronomia toko faha-26 andininy faha-19. Ahoana ny tenin'Andriamanitra? Rehefa vakintsika manomboka amin'ny andininy faha-16 hoe Deoteronomia toko faha-26 andininy faha-16 hatramin'ny faha-19. Verset voalohany. Ny sora-mandry dia teny farany hampazoto ny Israely hatoky ny fahasoavan'i Jehovah sy hanaraka azy. Aleloia. Angatahako tsika rehetra izay mahare an'ilay verset mba hanoatra satria handeha haingankaingana kely satria manjary lava be satria tena ho hadihadiantsika, ho fakafakaintsika mihitsy ny Deoteronomia faha-28 androany mba hahatonga antsika ho tahian'Andriamanitra, ho hainao tsara mihitsy hoe inona izany atao hoe fitahian'Andriamanitra izany. Deoteronomia toko faha-26 andininy faha-16 ka hatramin'ny faha-19 dia misaotra ny Ambavitody. Anio no andidian'i Jehovah Andriamanitrao hanaraka ireto didy sy fitsipika ireto, koa tandremo sy araho ny fonareo, fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ireo. Efa nampiteny an'i Jehovah ianao tamin'ny androany fa ho ana, fa ho Andriamanitrao Izy ka handeha amin'ny lalany sy hitandrina ny lalàny sy ny didiny ary ny fitsipiny ianao ary hihaino ny feony. Andininy faha-18. Ary Jehovah kosa efa nampiteny anao androany fa firenena rakitra soa ho azy ianao, araka izay efa nolazainy taminao sy hitandremanao ny didiny rehetra. Andininy faha-19. Hanandratany anao ho ambonin'ny firenena rehetra izay nataony ho fiderana sy ho anarana ary ho voninahitra, ary mba ho firenena masin'i Jehovah Andriamanitrao ianao, araka izay nolazainy. Aleloia! Raha mihaino izany ianao an, dia izao. Voalohany indrindra io rakitra soa, hiverina amin'io rakitra soa io tsika rehefa avy eo satria mbola mitohy eo ambadika eo io rakitra soa io fa ny ny jerentsika androany dia anandratan'ny firenena be dia be nataon'Andriamanitra. Firenena be dia be. Fa zao ianao raha miheno azy dia ho asandrany ambonin'ireo firenena rehetra eo ny olona anankiray dia firenena anankiray. Israely a, ireo tonga zanak'Israely, tonga firenena anankiray, i Jakoba, olona ray. Haleloia! Dia raiso fotsiny hoe tsika ireto any aoriana any, an! Mbola tsy tonga Jesosy, na ny taranaka, ny ray aman-drenintsika tany aloha tany ange efa lasa firenena e! Haleloia! Ianao io an, firenena anankiray ho asandratr'Andriamanitra ambonin'ny olona rehetra rehetra. Olona anankiray ho asandratr'Andriamanitra ambonin'ny olona rehetra rehetra izay nataony raha mihaino Azy ianao. Ho tonga aminao, reto avy ary ny fitahiana rehetra izay ho tonga amintsika raha miheno isika. Voalohany indrindra, fahatelo, ho tahiana ianao any an-tanàna, ary ho tahiana ianao any an-tsaha. Ho tahiana ianao any an-tanàna, ho tahiana ianao any an-tsaha, izany hoe na aiza na aiza misy anao dia ho tahiana ianao. Tsy olana aminao na ao an-tanàna ianao na any an-tsaha ianao, fa ny fitahian'Andriamanitra manaraka anao. Andao hijery verset tsika. Ho tahiana ianao any an-tanàna, ho jerentsika ange ao amin'ny Salamo faha-128. Salamo faha-128 vakintsika androany. Salamo faha-128 efa nampitandrinanao fa bebe verset tsika androany, dia mariho amin'ny mariho amin'ny baibolinao daholo ireny. Salamo faha-128 manontolo ho vakintsika, hanazavantsika an'izany hoe ho tahina ianao an. Aona izy teo? Ho tahina ianao an. Ao an-tanàna? Ho tahina ianao an, any an-tsaha. Ny ao an-tanàna aloha no jerentsika izao. Salamo faha-128. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Ny hatsaran'ny tokantranon'ny olona matahotra an'Andriamanitra. Aleloia. Io ilay ao an-tanàna io. Ao an-tokantranonao, dia ao an-tanànanao. Ahoana ny tenin'ny Soratra Masina amin'ny Sora-Masina? Ny hatsaran'ny tokantranon'ny olona matahotra an'Andriamanitra. Ny tokantranon'ny olona matahotra an'Andriamanitra dia tsara. Aleloia. Ary ny atao hoe tsara, misy an'Andriamanitra ao, ary rehefa ao Andriamanitra, dia ao ny fitahian'Andriamanitra. Filana fiakarana. Andininy voalohany. Sambatra izay rehetra matahotra an'i Jehovah, dia izay mandeha amin'ny lalany. Fa ho haninao tokoa ny asan'ny tananao. Sambatra sady ambinina ange ianao. Ny asan'ny tananao izany. Izany no mahatonga antsika nihira ho an'i Madagasikara teo, satria Madagasikara mbola tsy ao anatin'izay. Madagasikara ange ry havana, ny asan'ny tanan'ny ao Madagasikara jereo, inona ny ao? Fako, fako be dia be, lalana, fa inona ny zavatra, vao haingana zao tsika naheno, misy volamena be dia be zao lasa aiza? Miravaka tamin'ireny ve ny Malagasy? Aa, any Dubaï no vita amin'ny volamena ny zavatra any. Ny asan'ny tananao zany aiza? Zay no itondrantsika am-bavaka amin'ny Malagasy, fa izao na dia Malagasy ary isika, isika Malagasy mivavaka. Dia izany zavatra izany ho tonga eo amin'ny fiainanao, sambatra izay rehetra matahotra an'i Jehovah dia izay mandeha amin'ny lalany, fa ho haninao tokoa ny asan'ny tananao, izany hoe zavatra isasaranao io ho haninao. Nisy documentaire zay nojereko indray andro dia misy vorona, sasatra mihitsy izy mandeha maka mandeha maka trondro any anaty ranomasina dia entiny ery ambony be ery ho an'ny zanany, fa vao lasa izy dia misy vorona hafa maka. Tena hitako mihitsy ny alahelony hoe tena hiverina ary indray aloha. Nisasatra izy fa tsy nihinana. Fa ny olona matahotra an'i Jehovah, ny olona mankatò an'Andriamanitra, ny hohaninao ny asan'ny tananao. Izany hoe miasa ianao an, ny karamanao hohaninao. Ia. Fa tsy hohanin'ny olona hafa. Misy olona mameno kitapon'olona fotsiny, miasa misasatra misasatra mameno kitapon'olona fotsiny. Fa ianao, raha mihaino ny feo an'i Jehovah ianao, dia hotahiny ianao ao an-tranonao, hotahiny ianao ao an-tanànanao, hohaninao ny asan'ny tananao, sambatra sady ambinina ianao. Sambatra sady ambinina. Ny vadinao dia tahaka ny voaloboka mahavokatra ao anatin'ny tranonao, ary ny zanakao tahaka ny zanak'oliva manodidina ny latabatrao. Fiainan'i Joba ry havana malala. Fiainan'i Joba izany. Ao amin'i Joba fety foana. Eo ny vady aman-janany. Nisy ny fizahan-toetra fa tsy izany tsy tsy hijery an'iny tsika fa le faharoa le avo roa heny no nerin'Andriamanitra an! Mahafinaritra ange zany fiainana zany ry havana e! Zany hoe man- ianao zany an. ao an-tokantranonao, dia ny vadinao an, ahoana hozy ny tenin'Andriamanitra? Tahaka ny voaloboka mahavokatra, sady ranondranony an, ny nofinofiny an, mahafaly anao an, voaloboka mahavokatra, aleloia, fitahiana ho an'ny fiainanao an, ny zanakao, zanak'oliva manodidina anao, haleloia, manodidina ny latabatrao. Indro, andininy fahefatra, fa toy izany no hitahiana izay lehilahy matahotra an'i Jehovah. Hitahy anao avy any Ziona anie Jehovah, ary ho faly mahita ny fahasoavan'i Jerosalema anie ianao, amin'ny andro rehetra hiainanao. Eny, hahita ny zafinao anie ianao. Fiadanana anie ho an'ny Israely. Izany, ry havana malala, izany, ry havana malala, ny atao hoe hotahiny anao ao an-tanàna. Ao an-tanànanao izany tonga dia fifaliana ao. Ny tokantranonao tsy mikorontana izany. Ny tokantranonao fifaliana ho anareo mianakavy ny mifankahita fa tsy hoe vao mifankahita nareo dia mifandramatra. Vao mifankahita dia mifamono. Fa ny tokantranonao izany sambatra sy ambinina. Izany ny hitahiana ny olona matahotra an'i Jehovah hoy ny Tenin'Andriamanitra. Ary izany ny atao hoe hotahiny ianao aiza? Ao an-tanàna. Ary raha hotahina any an-tsaha, hijery verset indray tsika. Ahoana izany atao hoe hotahina any an-tsaha? Inona moa izany hoe any an-tsaha? Ndao jerentsika vetivety. Hotahina ianao an, ao an-tanàna iny vitantsika. Hotahina ianao any an-tsaha. Ndao jerentsika ny Genesisy. Genesisy toko faha-39. Andininy fahadimy indray. Misaotra anareo foana manoratra ny verset an. Za tena manentana anao mihitsy hoe amin'ny alahady maraina, amin'ny 10 maraina mandeha ao indray ity toriteny ity. Vereno henoina an. Tsika hijery boky Genesisy an, faha 39. Genesisy faha 39 an, ka ny andininy fahadimy, andeha haingankaingana an. Genesisy faha 39 andininy fahadimy, haleloia. Tokantrano fifaliana, tokantrano mahafinaritra, tokantrano mafana, haleloia. Ny tokantranonao zany rehefa tahian'Andriamanitra, dia io ilay tokantrano sarotinao tsy hivoaka ny trano. Miraikitra mihitsy ianao handao ny vady aman-janakao. Aleloia. Tapaka an. Manao ahoana ny fahitanareo tapaka ve sa mbola mandeha? Ohatry ny tapaka an. Verifiena kely hoe ny connexion-tsika any ambany azafady, mandeha tsara hono, aleloia, mandeha an! Aleo miandriandry kely tsika fa ohatran'ny tapaka dia sao dia tsy mahita ny olona sasany an! Mandeha an! Aleloia. Mandeha tsara an! Humm. Aleloia. Andraso aloha miala tsiny kely fa ny aty aminay ohatran'ny misy fatapahana kely an. Tao ary. Miala tsiny indrindra an. Aleloia. Hum. Ok. Mandeha zany an. Vetivety fotsiny aloha hatsaraintsika tsara ihany an. Hum. Efa mandeha zany de tsara e. Aleloia. Mety tsara an, mandeha tsara an. Mandeha tsara, mandeha tsara, mandeha tsara, mandeha tsara an, tsy tapatapaka an. Ah, taiza isika nijanona teo? Any an-tsaha zao. Fitahiana any an-tsaha zao an. Fitahiana any an-tsaha, fitahiana any an-tsaha. Aleloia. Mety an. Eo aloha mba misy miteny kely hoe maheno anah tsara tsy tapatapaka mihitsy ve nareo azafady an. Maheno tsara hono Rodine, aleloia. Eny ary e. Miverina amin'ilay any an-tsaha ary tsika zao an. Aha. Genesisy toko faha-39, andininy faha, ndao vakintsika mihitsy andininy voalohany e, hatramin'ny andininy faha-enina. Aleloia. Vakiko a, ny nanaovana an'i Josefa tany an-tranomaizina. Ary Josefa nentina nidina ho any Egypta. Ary Potifara lehilahy Egyptiana tandapan'i Farao sady feno mpiambina no nividy azy tamin'ny Ismaelita ary nitondra azy nidina tany. Ary Jehovah nomba an'i Josefa, dia lehilahy nambinina izy. Aleloia. Efa tsy teo an-tanàna intsony izy ry havana. Ilay hoe any an-tsaha dia efa tafavoaka ny tanàna ianao. Na n'aiza n'aiza izany misy anao. Eny, na dia tonga hatrany Babylona aza. Dia ianao, tsotra ihany, tahin'Andriamanitra ihany ianao. Aleloia. Tahin'Andriamanitra. Nambinina. Ny fanambinana izany, ny hosotry ny fanambinana, ny hosotry ny fitahiana sy ny sisa dia tsy mijanona ao an-trano fa manaraka anao amin'izay rehetra alehanao. Dia nambinin'i Jehovah avokoa izy. Ary andininy fahatelo, ary hitan'ny Tompo ny fanomban'i Jehovah izy nataony, dia nambinin'i Jehovah avokoa teo aminy. Hitanao izay rehetra nikitihan'i Josefa izany, dia ambinina avokoa. Ary Josefa nahita fitia teo imason'ny Tompony. Izany koa ny olona tahian'Andriamanitra izany, mahita fitia eo anatrehan'ny Tompony, mahita fitia eo anatrehan'ny olona. Fahitam-pitia izany ry havana malala an! Vao haingana aho izao no tafaresaka tamin'ny ankizy teto, dia omemen'ny olona misy anabavy izay ato, tonga dia ny mpiray vodirindrina aminy tonga dia nanome an'azy entana be dia be, lafo vidy be nomena fotsiny. Dia mahita fitia. Ianao rehefa olona tahian'Andriamanitra tsy mahasosotra ny olona izany ianao, maha te ho tia. Tadidiko fa tany amin'ny tranonay taloha, Fa misy olona zay tia be anay fa reo zanakareo omeny zavatra foana isan'andro. Aleloia. De mahita fitia. Misy fotoana omen'olona zavatra izany fotsiny, omen'olona zavatra eny fotsiny ianao ohatry ny tahian'Andriamanitra ianao e. Reny ny atao hoe fitahian'Andriamanitra. De nahita fitia teo imason'ny Tompony ka de nanompo azy. Dia notendreny ho mpikarakara ny tao an-tranony izy ary izay rehetra nananany dia natolony ho andraikiny. Hitanao, tonga dia misy zavatra misintona. Hitanao ny mpanompo sampy, misy an'ilay hoe fandrorotana. Ohatra hoe, za zao nisy fotoana efa tany Amoroni izy mivady. Dia ny any an, ny Kômôrianina, efa zavatra ohatran'ny hoe fomba amam-panao, tsy olana amindreo mihitsy izany hoe manompo sampy izany. Dia isaky ny manao épicerie ohatra izy, dia miditra épicerie ianao dia efa misy zavatra mihantona kely eny. Ohatra mihantona kely anaty lamba kely, mihantona kely dia tonga dia fantatra hoe fanafody. Dia anontaniako izy, fa inona izao re ianao? Fanafody ireny raha misy ka ny Comorianina mantsy miteny gasy daholo, ianao rehefa tonga ao Moroni ianao an, de tonga de miteny gasy ny olona ao, miteny gasy ny Comorianina, vitsy zany, misy tsena anakiray zay ao an, gasy daholo ny mpivarotra, de ny olona rehefa makao de miteny gasy miady valo, miteny gasy ho anareo izay efa tany. Inona hoa zao io? Ah io ozy izy ady io zao anona ozy izy, io zao izy misarika mpividy, ianao io zao ozy izy voasarika io, an, misy anle fandroritana, misy ny olona manao ity. An! Fanainga lavitra sy ny sisa ny mpanompo sampy fa tadidio fa ianao rehefa tahian'Andriamanitra tia anao azy ny olona, manintona ianao, manintona maha te hikarakara, maha te hanisy soa, i Davi, i Josefa ohatr'izany, ary ananan'olona fatokisana, dia napetraka taminy ny zavatra rehetra, izany ny atao hoe olona tahian'Andriamanitra, hatrany an-tsaha. Ary hatramin'izay nanendreny azy ho mpikarakara ny tao an-tranony, henoinao ity andininy fahadimy, ary hatramin'izay nanendrena azy ho mpikarakara ny tao an-tranony mbamin'izay rehetra nananany, dia notahian'i Jehovah ny tranon'ilay Egyptiana noho ny amin'i Josefa. Noho ny amin'i Josefa izany, dia notahiana. I Labana ry havana, noho ny amin'i Jakoba, dia notahian'Andriamanitra, satria nahoana? Hatrany an-tsaha ny olona iray mankatò an'Andriamanitra, tsy ao an-trano ihany. Hatrany an-tsaha. Tahian'Andriamanitra. Notahian'Andriamanitra ny tranon'ilay Egyptiana tao noho ny amin'i Josefa, ary ny fitahian'i Jehovah nomba azy, nomba izay rehetra nananany, na ny tao an-trano, na ny tany an-tsaha. Eritreretinao va? Josefa izany na tao an-trano izy nitahiana, na tany an-tsaha izy nitahiana. Olona le ka le nipetrahany koa na ao an-trano tahiana, na mbola any an-tsahan'ilay olona dia tahiana. Izany ny atao hoe olona tahian'Andriamanitra ry havana. Aleloia. Raha te ho tonga aminao izany, Mankatoava an'Andriamanitra ianao. Aleloia. Dia navelany ho andraikitr'i Josefa ny izay rehetra nananany, ary tsy ary izy tsy nihevitra intsony izay rehetra nananany noho ny inona afa-tsy ny haniko hohaniny ihany, fa Jose dia ajanontsika eo. Ajanontsika eo. Ny zavatra tiako tenenina dia izao, ianao rehefa tahian'Andriamanitra, aleloia. Ianao rehefa tahian'Andriamanitra. Izay kitihan'ny tananao dia ambinina avokoa. Izany ny atao hoe fitahiana. Aleloia. Ho tahiana ianao any an-tsaha, an-trano, any an-tanàna, ho tahiana ianao any an-tsaha. Ho tahiana ny ateraky ny kibonao, sy ny vokatry ny taninao, sy ny ateraky ny biby fiompinao, dia ny ateraky ny ombinao sy ny ateraky ny ondry aman'osinao. Aleloia. Aleloia. Ho tahiana ny ateraky ny kibonao. Aiza io? Na ny ho ta- ny any anatiny na ny zaza ho aterakao aza. Dia maninona? Dia ho ambinina. Io voalazany amin'ny andininy faha-11, ataon'i Jehovah, tonga dia handingana amin'ny andininy faha-11 aloha tsika manazava an'io, ataon'i Jehovah manana amby ampy, haleloia, Izay hahasoa anao, dia ny hateraky ny kibonao sy ny hateraky ny biby fiompinao sy ny vokatry ny taninao, ny amin'ny tany izay niainan'i Jehovah razanao homena anao. Ô ry havana malala, ny kibonao aloha voalohany indrindra ianao tsy afa-jaza izany. Ny kibonao mamokatra raha mila zaza ianao. Fa ny biby fiompinao koa, hein? I Joba, rehefa Avo roa heny ny harenan'i Joba avy eo ry havana, tsy nisy miracle teo hoe vuuh tonga dia nisy ondry aman'osy be dia be, tsy izay. Fa ny fomba nitahian'Andriamanitra an'i Joba dia izao, isan'andro mety hoe tsy haiko iza mahalala isaky ny firy volana ny omby no teraka, na isaky ny firy taona tsy fantatro, na isaky ny inona ny ondry, fa teo an, misy zavatra tena notahian'Andriamanitra mihitsy, mety kambana daholo izay niteraka. Mety maro anaka be daholo ny nanao ny zavatra rehetra ze ze teo aminazy zany raha tokony hiteraka iray niteraka roa, iny koa vao vetivety kely mbola tsy tokony amin'ny fotoana hiterahany akory dia niteraka dia zany ange ny fomba nitahian'Andriamanitra e! Zany ange ny fomba nitahian'Andriamanitra e! Ianao rehefa tahian'Andriamanitra dia ze ze ataonao miposaposaka daholo, ze kitihanao dia miposaposaka, mamboly ianao dia mamoa, Tsisy an'izany hoe lamokan'atody zany tao amin'i Joba fa ze nafoy rehetrretra de namokany, azafady, de de nafoy, de foy, tsisy tratran'ny barika zany ny akohany, zany nge nahatonga enazy vetivety kely de avo roa heny e, nge tsisy miracle ry havana hoe piuh tonga de wouh omby be dia be omena anao, nahazo tamin'ny PMU ianao, tsy zany. Joba tamin'ny PMU, fa ny fitahian'i Jehovah an'i Joba no nampanan-karena azy. Dia notahian'Andriamanitra ny hateraky ny kibony sy ny hateraky ny ny ondry aman'osiny sy ny biby fiompiny ry havana malala. Izany no atao hoe olona mankatò an'Andriamanitra. Tokony mba ho aminao izany. Fa raha tsy mbola aminao izany dia jereo sao tsy mankatò an'Andriamanitra ianao. Fa izay nankatò an'Andriamanitra tsy mandainga ny Baiboly. Haleloia. Ho tahiana ateraky ny kibonao, vita ny amin'iny. Ho tahiana ny aronao sy ny vilia fanaova-mofonao, ny aronao iny, ny aronao iny. Ho tahian'Andriamanitra iny. Haleloia. Ny vilia fanaova-mofonao, ho tahian'Andriamanitra. Io vilia fanaova-mofonao io rehefa tahian'Andriamanitra io, tsy lany mofo atao eo amin'io. Misy mofo atao foana eo, haleloia. Misy mofo atao foana eo, haleloia. Io frigo anao io tsy tsy ritra izany io. Misy fotoana ary anariana fotsiny izay ao anatin'io fa tena tena mihoatra. Haleloia! Tsy hanao izany mihitsy ve vohaina ny frigo? Sokirina ary mihitsy ny tananao vao mahita zavatra kely iray alaina. Efa sarony le glace be dia be any amin'ny mba any amin'ny fanambaniny iny, vakiana mihitsy le glace iny, ianao tsy sady tsy efa tsy nisy fotoana nanadiovana azy intsony ianao. Tsisy fotoana ni-desivrena an'iny intsony, dia iny dia. Any vao hitanao hoe misy zavatra kely alainao fa io vao misokatra misy milatsaka ho azy hoe haleloia! Zany ange ry havana malala e! Ho tahiana ny aronao! Iny poketranao iny tsy ho diso vola zany iny haleloia! Fa zao averiko ihany, mankatoava an'Andriamanitra ianao. Andininy fahenina tsika izao, ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka, haleloia! Ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka. Salamo faha-221 anazavantsika an'izay. Salamo faha-221 anazavantsika an'izay. Eo indray tsika amin'ny verset a. Salamo faha-221 a nama- no anaovantsika an'izay. Andininy fahavalo. Ah, andao atombotsika amin'ny andininy fa ah, andao vakitsika manontolo e. Salamo faha-221 a, vakitsika manontolo. Fahatokiana izay manana an'i Jehovah ho mpiaro azy. Andininy voalohany, Manompo ny masoko eny an-tendrombohitra aho, avy aiza ny famonjena ahy? Ny famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Tsy mba velon'ny angozoza anie ny tongotrao, tsy ho rendrehana anie ny mpiaro anao. Indro, tsy matory na rendremana ny mpiaro ny Israely, Jehovah no mpiaro anao. Jehovah no fialofanao amin'ny ankavananao. Andininy fahenina amin'izay ny Raintsika. Ny masoandro tsy mba hamely anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Eritreretinao fa hatramin'io herin'io masoandro io tsy mandoro ny vatanao zany. Tsy mila mividy crème solaire akory ianao hoe tena may indray ny hoditro fa tena tonga dia amin'le tena izy. Fitahian'i Jehovah daholo izany. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra. Hiaro ny fanahinao. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Izany hoe na miditra ianao na mivoaka. Fiarovana izany ange fitahiana e. Fiarovana izany fita-, araka izay tiako anao izany hoe raha lanin'ny masoandro fotsiny efa mitombo ny zavatra vidinao, crème solaire. Mividy an'io karazana crème io indray ianao hiarovana ny hoditrao. Tsy mividy an'ireny aloha dia fitahiana ho anao izany, haleloia! Hatramin'ny zavatra kely izany fa sao dia heverinao fa zavatra hoe tsy mankaiza izany an! Haleloia! Hafaingafainganintsika. Andininy, na miditra ianao izany na mivoaka, mivoaka ianao an, miditra ianao, tahiana, haleloia! Mivoaka ianao, tahiana. Miditra ao an-trano ianao efa volana miasa ao ambony eo fa ianao tahian'Andriamanitra, haleloia! Tsy mandreraka anao zany ny volana ry havana malala, tsy mid tsy mikatona aminao zany ny volana fa matory ianao, mazava ianao, matoandro ianao, ny masoandro eo miaraka aminao, aleloia, manazava anao fa tsy mandoro anao, haleloia, fitahian'Andriamanitra izany, aleloia. Andininy fahafito, atolotr'i Jehovah ho resy, io koa zava-dehibe io, atolotr'i Jehovah ho resy eo anoloanao ny fahavalonao, izay mitsangana hiady aminao, ka lalana iray no hivoahany anatinao, fa lalana fito kosa ny handosirany hiala eo anoloanao. Zany koa tena fitahiana izany satria raha tahiana be ianao nefa sasatry ny tafihan'ny fahavalo a dia tsy fitahiana ihany koa izany fa ny fitahiana dia izao ianao efa sady efa tahian'Andriamanitra voka sy tena mihaingo tsara sy tahian'Andriamanitra rehetra rehetra fa zao koa ny fahavalonao koa Aleloia ny fahavalonao koa. Atolotr'i Jehovah eo anoloanao. Resinao, haleloia! Miditra eo aminao izany ny fahavalonao, miditra amin'ny lalana anankiray, fa ka ny olona tahian'Andriamanitra mampitsoaka ny fahavalo. Tsy ny amin'ny fitahiana ihany ny ampiasana an'ireto tanana ireto fa amin'ny ady ihany koa, haleloia! Tahian'Andriamanitra. Tonga dia mitady lalana fito ny hivoahany hoa. Mitady lalana tena saiky maty. Izany ny zanak'Israely rehefa mifanena amin'ny fahavalo ry havana malala. Raha tsy mino an'izany ianao dia ndao jerentsika ange ny eo amin'ny Levitikosy toko faha-26 e. Levitikosy toko faha-26 andininy faha 7 sy faha-8. Levitikosy. Matetika isika tsy tia mamaky Levitikosy fa any le misy an'ilay biby maloto tsy hohanina fa Tahiana be koa nefa ny ao, aleloia. Ary omeko anao, Levitikosy toko faha-26, andaoka vakintsika hatramin'ny hatramin'ny andininy fahatelo. Be dia be ny verset. Zay dia hoe ny Levitikosy an, tsy dia tian'ny olona mamaky azy. Ao mantsy le misy an'ilay, an, ao le misy an'le, reto avy ny zavatra tsy hohanina fa. Misy fitahiana ao. Ny Levitikosy faha-26 mantsy dia miteny ny momba ny fitahiana sy ny ozona mitovitovy amin'ity ato amin'ny Deoteronomia faha-28 ity ihany ary. Izao ny teniny, ndao vakiko aminao maingakaingana be mihitsy aho hijery andininy voalohany hatramin'ny andininy fahavalo. Aza manao andriamanitra izy io, resaka didy folo moa io. Tandremo ny Sabatako ary hajao ny fitoerako masina. Izy daholo izany an. Raha manaraka ny lalàko sy mitandrina didiko ianareo ka mankatò izany, dia hanome anareo ranonorana amin'ny fotoany aho, ka havoka-javatra ny tany ary hamoa azo any an-tsaha. Ary ho taom-piverezanareo dia ho tratran'ny taom-piotazam-boaloboka, ary ny taom-piotazam-boaloboka ho tratran'ny taom-pamafazana. Dia hihinana ianareo ka ho voky, voky. Dia andro fahizay eo amin'ny taninareo, sady voky ary, mba azonao an-tsaina ve izany ry havana, izany fitahian'Andriamanitra izany? Jerenao tsara an, hanome anareo ranonorana amin'ny fotoana. Any Madagasikara izao kere, tsy tonga tamin'ny fotoanany, na tonga dia oram-be azo lomanosana, Na tonga dia karakaina. Inona moa zany ry havana? Zany nge ry havana teneniko anao vokatry ny fanompoan-tsampy nge zany e. Malagasy nge ry havana tokony miala amin'ny fanompoan-tsampy e. Tsika mieritreritra hoe be dia be ny gasy mivavaka fa za miteny anao mbola betsaka ny malagasy manompo sampy ary betsaka ary ny mpivavaka sady gasy sady mivavaka manompo sampy ihany. Zay nge mahatonga ny firenentsika tsy tafavoaka io e. Manompo sampy. Sampy. Ohatran'ny hoe basé amin'ny fanompoan-tsampy ny firenena malagasy. Tsy mandevina alakamisy, fanompoan-tsampy ange zany. Iza nilaza anao an'izany? Minomino foana. Fanompoan-tsampy daholo ange zany e. Meko akanjo karazana, sary vongana sy ny sisa ao. Ozona daholo ny aterak'ireny. Fa ianao tsy amin'izany ianao. Aleloia. Alao izay manapa-kevitra ny hanompo sampy an, anazy izany. Fa ianao tonga ary amin'ny fotoanany. Zany tsy midika hoe mandà tsika fa tsika hivavaka ao Madagasikara fa zany ao anatiny daholo zany. Orana amin'ny fotoanany, amin'ilay ilana orana mihitsy, misy fotoana ange ny orana tsy ilaina e. Fa misy fotoana ny orana ilaina. Aleloia! Avoka-javatra hozy ny tenin'Andriamanitra. Avoka-javatra ny tany, hamono ny hazo any an-tsaha. Henoina tsara, ny taom-pivelezana tratran'ny taom-piotazam-boaloboka. Ianao zany vao mively, tonga ny taom-piotazam-boaloboka. Ny taom-piotazam-boaloboka tratran'ny taom-pamafazana. Zany hoe ny eo tsy lany, ny eo tonga, ny eo tsy lany, ny eo tonga, ny eo tsy lany, ny eo tonga. Sady misikotra nify ianao, misikotra nify amin'ny cure-dent no mively vary. Hitanao zany? Sady manitsy vola vidina vidina voaloboka ianao no misafosafo kibo matoritory. Aleloia! Aleloia! Fiainana ange zany ry havana e! Fiainana tena misy nge zany eo amin'ny fivavahana ry havana sao de heverinao tsisy an'zany eo amin'ny fivavahana, tena misy zany. Sady hila nareo no voky ozy izy ry andro fahizay eo amin'ny tany mandry fahizay hoa. Amin'ny fahavalo tsy misy ny fitahiana tonga satria naninona? Satria ianao nihaino sy nankatò, haleloia! Ary omeko fiadanana eo amin'ny tany nareo ka andry fahizay, ary tsy hisy hanaitaitra anareo ka hofongorako ny biby masiaka amin'ny tany, tsy ho tetezan-tsabatra ny taninareo, mandry fehizay, tsy matahotra biby masiaka. Dia hanenjika ny fahavalonareo nareo ary ho lavin-tsabatra eo anoloanareo izy, ary henoy tsara ity ny fitahiana be maro eo amin'ny baibolinao andininy fahavalo. Andininy fahavalo. Ary ny dimy aminareo hanenjika ny zato, ary ny zato aminareo hanenjika iray alina, ary ny fahavalonareo ho lavin-tsabatra avokoa. Dimy fotsiny an! Dimy aminareo efa, ianao rehefa tena Andriamanitra, dimy fotsiny ianao dia mahenjika zato. Haleloia! Zato aminareo hanenjika iray alina. Izany hoe inona izany? Ianao mahafantatra an'ilay tômôbila any Madagasikara kely be tratra ireny e? Ohatrin'ny kely fa be tratra, mahazaka be. Matetika izy a, roue jumelée ny any aoriana, pneu kely anakiroa ireny, kely be tratra ny filazan'izy ireny. Mazaka be. Aleloia! Rehefa tahian'Andriamanitra ianao a, dia ohatr'izay. Izay ny amin'iny fampangalagantsika ihany a. Andininy fahavalo. Tsara be koa ity. Andininy fitahiana aminao Jehovah amin'ny fitoeram-barinao sy izay rehetra azon'ny tananao, ka hitahanao izy any amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao anao. Andininy fitahiany aminao, any amin'ny Levitikosy toko faha-25 andininy faha-21. Levitikosy toko faha-25 andininy faha-21, ahoana ny tenin'ny tenin'Andriamanitra? Haleloia. Andininy faharoapolo ka hatramin'ny faharoa-amby-roapolo. Levitikosy toko faha-25 andininy faharoapolo ka hatramin'ny faha-22. Ary andrana hoe inona no hohaninay amin'ny taona fahafito? Fa indro tsy mamafy izay, nanam-panahiana izany. Eto izany misy olona manam-panahiana hoe inona no hohaninay amin'ny taona fahafito fa izay ange tsy namafy e! Inona no hojinjaina? Hoy ny tenin'Andriamanitra, andininy faha-21. Tsy mamafy ange izay na manangona ny vokatray e! Dia hoy Andriamanitra, Dia hataoko aminareo ny fitahiako amin'ny taona fahenina, ka hisy vokatra ampy ho anareo amin'ny telo taona. Dia hamafy amin'ny taona fahavalo ianareo ka hihinana ny tranainy, mandra-pahatongan'ny taona fahasivy, ambara-pahatongan'ny vao hihinananareo ny tranainy. Vakio, rehefa malalaka ianao dia vakio tsara io, sao dia tsy azonareo satria ataoko haingankaingana satria antsika koa mbola lavalava ilay tenin'Andriamanitra. Ny zavatra tiana tenenina amin'izany fotsiny dia izao, tsy manahy ianao na namafy na tsy namafy. Fa ao anatin'ny indray mipoaka tonga dia telo taona no jinjainao. Haleloia! Tonga dia ny telo taona nomen'Andriamanitra anao, assuren'Andriamanitra ny telo taona. Mamafy ianao, any amin'ny taona fahavalo izany ianao mamafy efa mihinana ny tranainy ianao. Izany hoe mitovy amin'ilay teo ihany izany. Tsy lany. Tsara ange izany ry havana malala. Ity moa no tena nahafinaritra amin'ity toriteny sabata ity, lavalava tsara tsika ny namalana azy fa nefany an tsara be koa izy androany satria izay ny toriteny nentin'ny anabavintsika Rodine. Aleloia! Ho didian'Andriamanitra izany, tonga dia ianao mbola vao mangataka, ho didian'Andriamanitra aminao mihitsy, fitahiana tonga dia telo taona anatin'ny taona iray. Taona iray izany, tonga dia na-assurer-na ny telo taona. Tonga dia milamina fotsiny ianao, calme fotsiny ianao. Izany ny atao hoe ho didian'i Jehovah Andriamanitrao aho, ho didiany, handidy ny fitahianao aminao Jehovah, ho amin'ny fitoeram-barinao. Aleloia! Inona aloha hoe rehetra, izay rehetra ataon'ny tananao? Ndao tsika hijery tenin'Andriamanitra indray moa. Deoteronomia toko faha-15 andininy fahafolo. Maromaro verset a. Deoteronomia toko faha-15 andininy fahafolo indray a, nazavantsika an'izay. Deoteronomia toko faha-15 a, andininy fahafolo. Ahoana ny tenin'Andriamanitra? Ity indray a, mahakasika ity ilay tena vakintsika ity, izay rehetra ataon'ny tananao. Andin'ny fitahiana aminao anie Jehovah, ty koa misy secret anankiray, misy secret anankiray amin'ny fitahiana koa ty. Ny zay rehetra ataon'ny tananao ka ahitahanao izy any amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitra anao, ty an, secret anankiray koa ty omena antsika rehetra rehetra. Tsika an, faly be tsika nanoratra an'io fikambanantsika Gamaliel io. Reny nge ry havana tena teneniko anao an, fa reny zavatra reny sady fanampiantsika ny sahirana reny, fa za tena teneniko anao fa ho an'ny olona mahay manararaotra reny zavatra reny an, be dia be tsika miteny ah te mba tahian'Andriamanitra. Fa ao amin'Andriamanitra angamba misy secret maromaro an! Ka anisan'ny secret, ndao ange vakintsika ity tenin'Andriamanitra ao amin'ny Deoteronomia toko faha 15 e! Ndao ange atombokintsika hatrany amin'ny andininy fahafito. Raha misy malahelo ny rahalahinao eo an-tanànanao anankiray, amin'ny taninao izay omen'i Jehovah Andriamanitra anao, dia aza manamafy ny fonao na manakombona ny tananao amin'ny rahalahinao malahelo, fa sokafy tsara ny tananao, dia ampisambory izay ilainy araka izay mahory azy. Mitandrema fandrao misy hevi-dratsy eo am-ponao manao hoe, Atomotra ny taona fahafito. Dia ny taom-panafahana, ary ho ratsy fijery ny rahalahinao malahelo ianao ka tsy manome azy akory ianao, ary hitaraina amin'i Jehovah hiampanga anao izy, ka dia ho fahotanao izany. Omeo tokoa izy, ary aoka tsy halahelo ny fonao raha manome azy, satria izany zavatra izany no hitahian'i Jehovah Andriamanitrao anao amin'ny asanao rehetra sy amin'izay rehetra ataon'ny tananao. Mbola secret iray vaovao koa izay, ny fanampianao ny sahirana, ny fanampianao ny mahantra ry havana malala. Haleloia. Ny fanampianao ny sahirana sy ny fanampianao ny mahantra, Haleloia, dia hitahian'Andriamanitra ny asan'ny tananao an ihany koa. Haleloia. Um, haleloia. Lasa aloha. Aleloia. Izany mbola fitahian'Andriamanitra ny tanana. Izay ataon'ny tanantsika ho tahian'Andriamanitra raha Hitanao? Omeo tokoa izy. Aoka tsy halahelo ny fonao raha manome azy. Satria izany zavatra izany no hitahian'i Jehovah Andriamanitrao anao amin'ny asanao rehetra sy amin'izay rehetra ataon'ny tananao. Fa ny tany izay ny tany tsy ilaozan'olo-malahelo. Koa izany ny andidiako anao hoe sokafy tsara amin'ny rahalahinao ny tananao, dia amin'ny malahelo sy ny mahantra eo amin'ny taninao. Ireny nge ry havana malala tena tenenina anao e! Fa ireny zavatra nataontsika ireny an, tsy misy ataotaontsika foana ireny. Fa tena ankasitrahana, azo secret an'ny fitahiana avokoa na dia ny fanohananao an ny sahirana ary. Zay izany an, ny amin'iny, ny andidy fitahiana aminao izy dia ho tahiany koa izay rehetra azon'ny tananao atao. Tsika izao efa manao an'izany rehetra rehetra izany, Aleloia, ary izay mahatonga anah miteny hoe androany tsy possible izany hoe tsika tsy ho tahian'Andriamanitra izany. Aleloia, hitondra fitahiana ho anao anie ity tenin'Andriamanitra ity raha tena raisinao an sy ankatoavinao. Andininy fahasivy, Hanandratra anao ho firenena masina ho Azy Jehovah, araka izay nandidiany taminao. Io ilay niresahantsika teo, Raha mitandrina ny didin'i Jehovah Andriamanitrao ianao ka mandeha amin'ny lalany, Haleloia! Dia ho hitan'ny firenena rehetra ambonin'ny tany ny anaran'i Jehovah nantsoina aminao, dia hatahotra anao izy. Hanandratra anao Jehovah. Vao hoe tsika namaky an'io an. Ndao tsika hamaky any amin'ny Eksodosy toko faha-19 andininy fahadimy. Vakintsika teo izany. Eksodosy toko faha-19 andininy fahadimy. Haleloia! Ahoana no tenin'Andriamanitra? Koa ankehitriny raha hihaino ny feoko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko, dia ho rakitra soa mihoatra noho ny firenena rehetra ianareo. Fa any tany rehetra. Rakitra soa an'Andriamanitra. Vao hoe tsika namaky fa ho asandratr'Andriamanitra mihoatra noho ny firenena rehetra ianao. Dia ho asandratra ianao. Izany Saoly izany ry havana, nasandratr'Andriamanitra. Fa aza tena vanona fa raha mijoro eo daholo ny zanak'Israely rehetra, Saoly tonga dia miavaka. Ny lohany eo amin'ny, ny Israely rehetra eo amin'ny sorony daholo. Lohan'i Saoly irery izany no hita eo raha samy mijery ohatr'izao izany, dia tonga dia. Lohan'i Saoly io. Hitanao ireny le ireny le trano avo avo be ireny e, ireny gratte ciel ireny, rehefa misy zavona de ny trano samy avo be jerena am'zay de eo ambany io misy zavona, ohatran'ny hoe rahona kely mihitsy, fa le aty amin'ny tapany ambony tsy tratran'le zavona, de ohatr'izay. Ho asandratr'i Jehovah anie ianao, haleloia, ho asandratr'i Jehovah Andriamanitrao anie ianao ry havana malala. Ho firenena masina ho azy. Haleloia! Deoteronomia toko fahafito, anampiantsika an'izay, andininy fahenina, Deoteronomia toko fahafito andininy fahenina, marihanao daholo ireny dia jerenao rehefa malalaka ianao an, fa tena tiako hitondra fitahiana ho anao. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Deoteronomia toko fahafito andininy fahenina, Fa firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitrao ianao, fa ianao no efa nofidin'i Jehovah Andriamanitrao ho firenena raikitra soa ho azy, mihoatra noho ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Io ilay vakintsika. Hanandratra anao anie Jehovah, satria ianao mihaino sy mankatò azy. Haleloia. Ka mandeha amin'ny lalany. Dia ho hitan'ny firenena rehetra ambonin'ny tany ny anaran'i Jehovah no antsoina ao aminao. Ahoana moa izany hoe ny anaran'i Jehovah no antsoina ao aminao? Andeha isika hijery any amin'ny tantara e, tantara faharoa. Tantara faharoa, toko fahafito andininy faha-14. Tantara faharoa toko fahafito andininy faha-14. Ahoana no tenin'Andriamanitra? Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy hanery tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony, dia hihaino azy any an-danitra ka hamela ny helony sy hanasitrana ny taniny. Ary izao dia hiratra ny masoko ary ny sofiko hihaino ny vavaka izay atao tao amin'ny fitoerana ity, fa efa nofidiko sy nohamasiniko ity trano ity mba hitoeran'ny anarako mandrakizay, ary ny masoko sy ny foko dia ho aiza? Ho ao mandrakariva. Haleloia! Ny anaran'i Jehovah ho ao aminao. Ny masony sy ny fony ao aminao. Haleloia! Nomery toko fahenina andininy faha-27, ndao vakintsika izany. Nomery toko fahenina andininy faha-27. Nomery toko fahenina andininy faha-27, mandeha haingankaingana be an. Rehefa miverina mihaino ianao. Dia hametraka ny anarako amin'ny zanak'Israely izy, ary izao hitaha azy. Izany hoe eo aminao izany misy anarana. Tonga dia vao mipoitra eo dia misy anaran'i Jehovah eo aminao eo, satria nahoana? Tsy ny olona rehetra mahazo an'izany, fa ny olona izay mankatò sy mihaino an'Andriamanitra. Ary noho ny amin'izay zavatra izay, noho ilay anaran'Andriamanitra eo aminao, dia izao ny zavatra mitranga, tsy hoe eny fotsiny ilay anarana. Fa vao mahita an'iny anaran'i Jehovah eny aminao iny ny fahavalo, dia maninona? Tonga dia hatahotra anao. Haleloia! Io, ny tohiny, dia hatahotra anao izy. Deoteronomia toko faha-11 nge vakintsika e, andininy faha-25. Deoteronomia 11 andininy faha-25 nge vakintsika raha tianao ho hita ny amin'izany e. Tsy hisy olona hajanona eo anoloanareo, fa ataon'i Jehovah Andriamanitrareo ho azon'ny tahotra sy horohoronareo ny tany rehetra hodiavinareo, araka izay nolazainy taminareo. Inona mahatonga an'ireo olona ireo tsy mahajanona? Tahotra. Inona mahatonga an'ireo olona ireo matahotra? Mahita ny anaran'Andriamanitra. Ny devoly nge ry havana e. Ny olona tahin'Andriamanitra, atahoran'ny devoly. Tsy ampy izany hoe aza tahina, za tahina, fa ianao tahin'Andriamanitra, ary ny devoly tonga dia matahotra anao. Na ny fitahian'Andriamanitra eo aminao ary tsy sahin'ny devoly kitihana izany. Manahy, minoa ianao ana. Aleloia. Dia mahereza isika rehetra rehetra, hatahotra anao anie ny fahavalonao. Andininy faha-11, Ary ataon'i Jehovah manana amby ampy, io ilay niresahantsika teo, aleloia. Ataon'i Jehovah manana amby ampy. Izay hahasoa anao, dia ny ateraky ny kibonao sy ny ateraky ny biby fiompinao, efa niteny antsika teo hoe na manana amby ampy zany an, ianao zany tsy mitrosa zany ianao e, haleloia, amby ampy zany an, mbola ampy mizara ary ianao, haleloia, ny ahafantaranao fa tahian'Andriamanitra ianao mbola afaka mizara, ianao mbola afaka manisy soa olona, possible ianao mety tsy milliardaire an, Fa manana amby ampy ianao, na dia olona tsotra kely io ianao mbola afaka mizara ho an'ny hafa, haleloia. Manana amby ampy, ampy anao mihoatra. Haleloia. Haleloia. Ary ataon'i Jehovah manana amby ampy izay hahasoa anao, dia ny ateraky ny kibonao sy ny ateraky ny biby fiompinao ary ny vokatry ny taninao amin'ny tany izay nianianan'i Jehovah tamin'ny razanao aho homena anao. Andininy faharoambinifolo, Hovoahan'i Jehovah ho anao ny lanitra. Haleloia! Io no tena zava-mahafinaritra io. Tsofiko rano mihitsy ianao androany. Tamin'ny andron'i Elisa efa nijerentsika teto fa hozy izy ilay lehilahy anankiray, ilay niteny an'ny mpanjaka, na dia hanisy varavarankely any an-danitra ve Andriamanitra dia hitombina izany. Fa za tena miteny anao fa misy varavarambe dia misy varavarankely eo amin'io lanitra io. Misy fotoana ianao, misy zavatra le tsotsotra iny angatahanao dia varavarankely sokafan'Andriamanitra anao. Fa za androany te hiteny aminao, hovohan'Andriamanitra anao anie ny lanitra, ny varavarambe mihitsy. Mankatoava an'Andriamanitra ianao, fa tsy ny varavarankely, fa ny varavarambe mihitsy no sokafan'i Jehovah Andriamanitra anao, ampidinany. Fitahiana manana amby ampy, hovohan'i Jehovah anao ny lanitra, trano fitehirizan-tsoa ao an-tra ao ao amin-danitra ao misy trano fitehirizan-tsoa fotsiny. Dia ny zavatra mivoaka avy ao Mamaky boatin-drakitra Andriamanitra, Aleloia, ho an'iza? Ho anao, satria maninona ianao mankatò? Tombontsoa ny fankatoavana, tombontsoa ny fitandremana ny didin'Andriamanitra daholo, izany rehetra rehetra teneniko anao izany, hosokafana anao anie ny lanitra, Aleloia, dia ny trano fitehirizan-tsoa, dia handatsahan'ny ranonorana amin'ny taninao sy amin'ny fotoanany, araka ilay resakitsika teo, hitahiany ny asan'ny tananao rehetra, Aleloia, Aleloia. Leviticus 26 4 ange vakintsika e. Aiza Leviticus? Leviticus 26 4. Aza kivy mamaky Leviticus hoa ianao. Io le efa novakintsika teo. Ame ranonorana amin'ny fotoanany. Ary koa. Misy anankiray koa ity tena verset tiako omenao. Aleloia. Hum. De, de zao. Hum. Ho voan'i Jehovah ho anao ny lanitra, tranon'ny fitehirizan-tsoa. Handatsahany ranonorana amin'ny taninao amin'ny fotoana, sy hitahiany ny asan'ny tananao rehetra, ny hitahiany ny asan'ny tananao rehetra. Ndao isika hijery kely vetivety e, Deuteronomia 14 29 na 28, 28 29. Hum. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Ary isan-telo taona dia alao ny ampahafolon'ny vokatrao rehetra amin'izany taona izany, ka ataovy eo an-tananao, ary aoka ho avy ny Levita, Satria tsy mba manana anjara lova eo aminao izy, sy ny vahiny, sy ny kamboty sy ny mpitondra tena izay eo an-tananao, dia hihinana izy ka ho voky, mba hotahian'i Jehovah Andriamanitrao ianao amin'ny asa amin'ny-tananao rehetra izay ataonao. Haleloia! Secret an'ny fitahiana koa izany. Ny Levita, tsy manana anjara, tsy manana lova. Haleloia. Ny vahiny, ny kamboty sy ny mpitondra tena, ataonao voky ireo fa ho hitanao an, ny tahian'Andriamanitra ny fiainanao. Haleloia. Zany rehetra zany nge anatin'ny fankatoavana daholo zany de matoa re ny nataon'Andriamanitra de hitondra fahasoavana ho antsika izany rehetra izany. Faramparany amaraparantsika azy de hampisambotra ny firenena maro ianao. Haleloia. Fa ianao kosa tsy hisambotra. Ianao zany tsy le olona le sasatry ny mindram-bola, sasatry ny mindrana amin'olona, sisatry ny sasatry ny anaovana cotisation ny fiainanao. Fa tsy zany ianao rehefa tahian'Andriamanitra, fa mifanohitra amin'izany, ianao indray aza ny hampisambotra. Haleloia! Haleloia! Ianao indray ny hampisambotra. Ary ny hampisamborinao amin'io ny firenena rehetra mihitsy. Deoteronomia 14, 15 6 koa vakintsika, mitovy amin'izay. Deoteronomia 15 6 manao hoe, Fa Jehovah Andriamanitrao hitaha anao araka izay nolazainy taminao, ary hampisambotra ny firenena maro ianao, fa ianao kosa tsy hisambotra. Ary hanapaka firenena maro ianao, fa izy kosa tsy mba hanapaka anao. Haleloia! Izany ry havana malala, ianao tsy ny olona izany no manapaka anao, fa ianao manapaka ny olona. Ianao tsy mindrana aman'olona, fa ny olona mindrana aminao. Ho tahin'Andriamanitra anie ianao sy ny ankohonanao. Dia ataon'i Jehovah ho lohany ianao. Haleloia! Io koa tena mahafinaritra be. Ataon'i Jehovah ho lohany ianao an, fa tsy ho rambony. Ary ho ambony tokoa ianao, fa tsy ho ambany, raha mihaino ny didin'i Jehovah Andriamanitrao izay andidianao, ka mitandrina sy manaraka azy. Averimberin'Andriamanitra izay mba tsy ho adinontsika. Ny manao amen ataovy, dia ny manao aleloia ataovy, fa ny mankatò sy mitandrina didiny ahy tena ataovy. Haleloia. Haleloia. Misaotra an'Andriamanitra. Za nge ry havana tena tsy vavolombelona aminao, za nge, za nge ry havana manjary ohatran'ny hoe eritreretinao hoe mirehareha be raha hiteny aminao hoe tena za miaina an'izany zavatra izany e, fa za ry havana ireharehako a! Fa imehezan'ny olona tsika mitandrina didin'Andriamanitra izany. Hozy ny olona hoe nareo tena tery be nareo. Eny e, tena tery ke, misy fotoana tokoa aloha tsika tery e. Tsy tery tsika ny tena marina fa voageja. Misy lalàna eo. Tsy mahazo manao an'izao tsika. Hozy Andriamanitra, aza manao an'izao, aza mihinana an'izao. Ekeko izany, hozy Paoly. Satria Paoly koa voagejan'ireo ange Paoly e. Paoly koa nge tsy nihinan-kisoa e. Paoly koa nge ry havana nitandrina sabata. Rehefa sabata izy tsy nanao n'inon'inona fa nitandrina sabata e. Betsaka ny zavatra tsy nataon'i Paoly. F'hozy Paoly, voageja manodidina izahay fa tsy tery. Fa le fangejana io, le le zavatra ohatran'ny mangejangeja antsika io, io ry havana, io ny atao hoe vala. Io le valan'ny fanompoana. Misy zavatra tsy azontsika ihoarana. Tsy afaka mivoaka eto tsika. Manao Jerosalema ny olona, ianao tsy manao. Voageja ange zany e. Mandeha mandeha manao kidaladala mandeha sy ny sisa sy ny sisa mandeha mamonjy fety be sy ny sisa ny olona, ianao tsy manao an'izany, ianao ange voageja e. Fa tsy tery. Haleloia. Fa zao ny tombotsoanao eritreretina, ianao lohany fa tsy rambony, za zao hijoro vavolombelona aminao, ny zanako an, tamin'ity herinandro ity, voalohany indrindra aloha averiko aminao ity, vao tamin'ity herinandro ity nizara bulletin ny zanakay, tamin'iny telo volana voalohany iny, ny zanako an, zanakay mivady moa zany fa tsy zanako irery, ao amin'ny collège misy anazy, misy mpianatra 25, izy irery ny malagasy, sa misy roa tsy tadidiko. Hein? Voalohany. Première de la classe ny zanakay. Ry havana malala. Lohany fa tsy rambony. Niantso anay ny mpampianatra tamin'ity herinandro ity. Eritreretinao izao an. Ny zanakay aloha voalohany indrindra, joro vavolombelona aminao, ireo ametrahan-tanana ireo isaky miala ao an-trano. Ireo zaza mivavaka ireo. Ary zanaka mpanompon'Andriamanitra ireo. Ireo tsy maintsy miavaka ireo. Ireo lohany fa tsy rambony. Dia izao, Nantsoin'ny mpampianatra zay, ah zao ozy izy an, mba hiresaka kely aminareo mivady zay ato am-pianarana, ato amin'ny collège ozy izy satria zao, ny zanakareo dia anankiray amin'ireo ankizy efatra ato amin'ny collège izay mamiratra indrindra, ka tsy ao anatin'ny kilasy indray an, fa ao anatin'ny collège rehetra rehetra, misy anankiefatra, misy kilasy rehetra rehetra ao, dia ny zanakay tompoko ny anankiray amin'ireo. Dia izao no teneniny, ny zanakareo izy satria hanala brevet amin'ity izy, classe de troisième izy zao, zao izy an, alaivo ity adresse ity, ny zanakareo izy aza aza ampianarina amin'ny fianarana tsotra intsony aorianan'io, fa alefaso any amina lycée international. Izany hoe lycée an, eto Frantsa, fa ny fianarana teny anglisy iray manontolo ny ianarana ny zavatra rehetra rehetra, satria ozy izy ny zanakareo io dia tena farak'izay mahay, tena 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 vao tamin'ny omaly izay ny resaka an'izany. Tsy handaingako aminao izany fa voninahitra ho an'Andriamanitra fa ny anay ireharehanay fa ireo zanakay ireo ry havana dia ireo le tahaka an'i Daniela sy Sadraka sy Mesaka sy Abednego tao Babylona ireo, ireo tsy mihinana afa-tsy hanin-kotrana ireo, tsy mihinana ny fihinan'ny mpanjaka ireo, tsy hoe mahantra ny zanakay a! Fa tsy mihinana biby maloto ireo fa manatombo avo folo heny tamin'ny zanaky ny olona rehetrarehetra tao, tao amin'ny tandapa rehetrarehetra tao, ny zanakay voalohany ao amin'ny collège misy azy. Tenenin'ny mpampianatra hoe tsy mety io raha averinareo, avelanareo mianatra amina collège tsotra, amin'ny lycée tsotsotra ireny, fa ampianaro amina lycée international nomena anay ao ny adresse. Ze mivoaka amin'izany lycée zany tonga de tsy maintsy any amina université tena henjana be zany, raha mbola tsy tonga Jesosy, azo antoka ry havana malalaka fa ny zanakay de olona tafita be amin'ny fianarana, lohany ianao fa tsy rambo fa nga io ry havana avelantsika mandalondalo fotsiny sy maniditsidina fotsiny zany miteny zany e, reo zaza ireo nge ry havana, ny zanakay rery tsy manao pataloha am-pianarana e, jupe lava an, de mety mehezan'ny olona fa imehezo. Fa voalohany amin'ny fianarana. Haleloia! Mpampianatry ny zanakay ry havana ry tena eo anatrehan'Andriamanitra. Tena miaiky. Ho avy ny fotoana, ohatran'ny hoe mandainga aminao zay, 19 et demi, 20, misy, io zanakay io misy fotoana mahazo 22 sur 20. Zany hoe 20 sur 20 aloha efa tsisy diso na ray aza. Fa Ny deux points, noho ny fitondran-tena tsara, dia mahazo point, deux points izy tao anatin'ny volana anankiray, 22 sur 20. Aleloia! Ho ianao fa tsy rambony. Ho ambony tokoa ianao fa tsy ambany. Dia menoa ny didin'Andriamanitra, dia mankatoava ny didin'Andriamanitra ianao, ry havana malala, fa ho hitanao, ho tanteraka. Fitahiana daholo izany. Sao dia heverinao fa tsy fitahiana izany. Ary fandininy faha-14. Aza miala amin'ny teny rehetra izay andidiako anao anio, na ho amin'ny ankavanana, na ho amin'ny ankavia, hanaraka an'Andriamani-kafa, ka hanompo azy. Hozy ny olona izy, Ny anareo koa, mba manàna souplesse e! Mba manaovy nareo an'izao e! Fa nga dia tsy maintsy izao e! Aa ka, ny tenenin'Andriamanitra anay, raha mba te ho tahian'Andriamanitra izahay, raha mba te hiaina amin'izany fitahian'Andriamanitra izany izahay, dia ny tenenin'ny tenin'Andriamanitra, aza mivily amin'ny ankavia na ny ankavanana. Ianao aza mba manaiky peponin'ny olona amin'izany, ah! Ny anareo koa ve dia tsy mba misy anona mihitsy? Zay ny antsika, tsy mivily amin'ny ankavia sy amin'ny ankavanana, ny soavaly le manao course ireny, asiana an'le zavatra eto ry havana, asiana an'le le inona ity? Le le hoditra manakona ny maso mba tsy hitoditodihany ary à gauche à droite ah! Fa io ry ny arrivée dia ry ny arrivée, ho tahian'Andriamanitra anie ianao, ho tahian'Andriamanitra anie ianao. Efa mihoatra ny fotoanantsika. Mino aho fa voarainao izay. Ankatoavy e, ny tenin'Andriamanitra. Ankatoavy ny tenin'Andriamanitra. Tandremo ny didin'Andriamanitra raha te ho tahian'Andriamanitra ianao. Dia ho fitahiana anie ny fiainanao an. Ho sokafan'Andriamanitra anao anie ny lanitra. Dia ny ao amin'ny kilasin'ny zanakay aloha Ranabavy Linda izy irery ny gasy a. Dia misy troisième maromaro ao. Fa dia izay ny zavatra isaorana antsika fa ny gasy izany manam-pahaizana daholo izany ny ao. Hay tsy ny anay irery izany fa be dia be izany ny gasy manam-pahaizana ao raha izany. Voalohany daholo izany ny gasy ao. Aleloia. Isaorantsika an'Andriamanitra izany. Fa dia tao tao amin'ny fianaran'ny zanakay aloha izany dia izay ny zavatra nitranga teo an. Tsy haiko ny any aminareo any Ranabavy Linda. Ho tahian'Andriamanitra isika tsirairay avy. Matoa aloha gasy no voalohany an, vazaha daholo ny ao anatiny ao an, dia mahay ny gasy. Fa ny anay ny zavatra marihanay dia izao, ny zanakay mivavaka, tsofina rano, mitandrina didin'Andriamanitra, voninahitra hozy. Misy ny olona hoe fanatika ny olona hozy ny sasany. Ie. Tsika ry havana atao ireo fanatika an'ireny mpihira malaza rehetra ireny fenoina izay ataony ireny dia ataontsika mainka fa an'i Jesosy tsika. Haleloia. Dia ho tahian'Andriamanitra anie isika rehetra rehetra. Samia tahian'Andriamanitra isika rehetra rehetra. Andao ary ataontsika ity ry ity. Ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka. Tsy hivavaka lava be intsony tsika fa za ny hivavaka rehefa dia hivavaka ho an'ny firenena anabavintsika Felina Rakoto rehefa avy eo fa hitsodrano antsika tsirairay avy ao aoriana ny tery ity samia tahian'Andriamanitra ankatoavy ny didin'Andriamanitra fa ho hitanao ny tahian'Andriamanitra ny fiainantsika tsirairay avy. Mahereza tsika rehetra rehetra. Haleloia. Lasa aloha fa tsisy feo an. Lasa aloha. Verintsika kely. Ao ary. Ao ary. Midera mankalaza manandratra feo ho an'i Jehovah fa voavonjy aminao dia ataovy izay tokony hatao derao derao ny Tomponao Midera mankalaza manandratra feo ho an'i Jehovah fa voavonjy aminao Dia ataovy izay tokony hatao, derao derao ny Tomponao. Fa misokatra ny lanitra ho antsika e, mirotsaka ny fitahiany tsy voatanisa e. Ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka, ho tahiana avokoa izay anananao e. Ho tahiana koa ny ateraky ny kibonao, ho tahiana ny ankohonanao. Midera mankalaza. Mihoby are an'i Jehovah, midira midira amin'ny vavahadin'ny fisaorana, isaory ry fanahy rehetra. Midera mankalaza, mihoby are an'i Jehovah, midira midira amin'ny vavahadin'ny fisaorana, misaora Azy. Ry fanahy rehetra fa misokatra ny lanitra ho antsika e, mirotsaka ny fitahiany tsy voatanisa e, ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka, ho tahiana avokoa izay anananao e, ho tahiana koa ny ateraky ny kibonao, ho tahiana ny ankohonanao. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Mihirà ho azy, mankalazà azy, saintsaino ny fahagagana rehetra ataony. Mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny, fa tsy ho mandrakariva ny tavany, fa ianao ilay nataony hoe, Hotahina. Haleloia! Midera ny famindram-pony, ny fahasoavany ambony tontolo ho an'ny taranakao, indrindra fa ho anao ireo zava-tsoa ny lanitra. Midera ny famindram-pony, ny fahasoavany ambony tontolo ho an'ny taranakao, indrindra fa ho anao ireo zava-tsoa ny lanitra. Fa misokatra ny lanitra ho antsika e, hirotsaka ny fitahiany tsy voatanisa e. Ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka, ho tahiana avokoa izay anananao e. Ho tahiana koa ny ateraky ny kibonao, ho tahiana ny ankohonanao. Misokatra ny lanitra ho antsika e. Mirotsaka ny fitahiany tsy voatanisa e. Ho tahina ianao raha miditra, ho tahina ianao raha mivoaka, ho tahina avokoa izay anananao e. Ho tahina koa ny ateraky ny kibonao, ho tahina ny ankohonanao, ho tahina ny ankohonanao. Ho tahina ny ankohonanao. Haleloia. Misaotra an'Andriamanitra tsika ny amin'izany hira izany a. Misaotra an'Andriamanitra tsika ny amin'ny toriteny a. Ry havana malala. De matoky sy mino aho fa voarainao ny hafatra androany. Haleloia. Za matoky a fa nondraisinao izany toriteny izany teto androany. Ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy anie izany ry havana malala. Ka tena ho hitantsika ange ry havana izany hoe vokatry ny fankatoavana an'Andriamanitra. Anao no tena te hampahery anao mihitsy hoe andao tena angatahantsika amin'Andriamanitra mihitsy ny hahatanterahan'ireo zavatra rehetra ireo eo amin'ny fiainantsika. Raha efa hitanao mihitsy hoe za Jesosy an, efa ato anatin'ilay mankatò aho Jesosy. Ny atao hoe mankatò dia tena mankatò ry havana. Andriamanitra tsy niteny tamintsika hoe ankatoavy ny antsasany sy ny fefany sy ny fa izay rehetra nandidiako anao. Aleloia. Betsaka ny zavatra nalovantsika tao anatin'ireny na dia ataoko ary tao anatin'iny faramparan'ny taona iny. Za ange ry havana malala tena miteny anao fa araka ny teninay taminao hoe ity fandaharantsika ity tahaka ny lamasinina dia mandeha io. Misy wagon maromaro taritin'ny locomotive dia isaky ny gara dia misy miala dia misy miditra. Za ange teneniko anao fa betsaka no nidina tamin'ny gara tamin'ireny tsika tsy nanao krismasy ireny e. Fa ianao nefa ny mbola io ianao, haleloia. Ka tsika nankatoa. Haleloia. Mitandrina ny andro sabata isika. Mitandrina izay asian'Andriamanitra ataontsika isika. Tsy mba mendrika ve tsika ry havana raha mba hanokafana ny lanitra? Za hivavaka manokana ho antsika rehetra rehetra amin'ity androany ity. Hoy izy ianao hoe za mbola Betsaka ny tsy maharesy lahatra anah de za nefa te hivavaka mintsy manokana androany hoe Jesosy hitanao re tolona zay tena hoe na mafy na mora na inona fanenjehana na inona ady lalovana ao aorianan'izany ao anatin'izany hoe fitandremana ny didinao zany Andriamanitra de mbola indreto foana zay tsirairay avy. De za hangataka manokana antsika androany hoe Jesosy a mba hanokafy varavarana e. Fa tena sokafy ny varavaran'ny lanitra dia ampidinanao fitahiana manlambiampo anay tsirairay avy reto. Raha hitanao fa mendrika an'izany izay. Hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Misaotra anao izay Jesosy amin'ity fotoana androany ity. Mankasitraka ny amin'ny fitantananao ny fiainanay Jesosy a. Misaotra anao ny amin'ny fitahianao ny fiainanay Jesosy a. Tena hoe notahianao ity fotoana ity androany. Tena hoe reny mihitsy hoe tena midina aty anatinay tahaka ny tsoka tena matsiro Andriamanitra izany teninao izany. Ary za matoky sy mino fa ho tanterahanao aminay. Tsy henonay fotsiny, henohenonay teto fotsiny izany teny izany. Fa ianao anie Andriamanitra tena hanatanteraka an'izany. Ataovy mba tena hoe mialohan'ny hiavianao Jesosy a. Izay tsirairay avy ireto tena higoka an'izany hoe andon'ny lanitra sy tsiron'ny tany amin'ny fanompoana anao izany Andriamanitra. Mba hoe miala eto amin'ity tany ity na dia tany fandalovana sy tany feno korotana. Mba hanomananao ho tena saha Edena kely izay. Tena misy ny fitahianao Andriamanitra. Ary raha miala eto Edena izay dia ho any Jerosalema vaovao Jehovah Andriamanitra. Izay eto, fa tahiana koa izay ho any an-danitra. Misaotra Jehovah Andriamanitra ô. Esory tsy ho aminay ny fanahin'ny fahantrana, ny ozon'ny valalam-pandany isan-karazany, ny aretina sy ny sisa tsy ahitanay fiadanana, tsy ahitan'ny olona fifaliana Tompo ô. Fa ho tahianao anie ny tsirairay avy. Misaotra Jesosy a. Ianao anie handrotsaka ny fanahinao, dia ilay hosotry ny fitahiana manambiampy, ny hosotry ny fanambinana. Misaotra Jehovah Andriamanitra. Ny hosotry ny fisandratana sy ny fahalehibiazana Andriamanitra, ny hosotry ny fahavokarana mampidinao amin'ny tsirairay avy isan-tokantrano isam-batan'olona amin'ity androany ity. Mankasitraka anao izay. Fantatro Andriamanitra o fa hamaha ilay vata fitehirizan-tsoa ao an-danitra ao ianao, dia hizara ny fahasoavana ao amin'ny isan-tokantrano isam-batan'olona izay nainao izao fandaharana izao teto androany. Ndreto izay Andriamanitra manolo-tena. Ianao raha te ho tahin'Andriamanitra, any amin'ny toerana misy anao any, avy tonga dia manolora tena ianao, teny hoe za Andriamanitra. Hiaina an'izany Deoteronomia toko faha 28 andininy voalohany hatramin'ny faha 14 izany aho, za le hankatò, za le hanaraka ny didinao, za le hanaraka ny lalànao, za le hitandrina izay nasianao nitandremana Andriamanitra. Dia ho tanterahanao amiko anie, Jehovah Andriamanitro ô, ireo fitahiana, ireo teny fikasana, ireo fitenim-pahasoavana rehetra izay nomenao. Misaotra indrindra Jesosy malala ô. Midera ny haja, ny saotra sy ny voninahitra anie ho Anao, hatramin'ny taloha indrindra dia ho mandrakizay. Dia matoky aho Jesosy malala ô fa ny voa izay nafafy dia hamoa avy zato eny avokoa, ary ny devoly sy ny satana dia tsy afaka hitsaingoka na dia litera iray tamin'izay nafafy teto aza androany, ho voninahitry ny anaranao ihany. Misaotra Jesosy malala ô. Haleloia. Amen. Hivavaka tsika amin'izao fotoana izao ho an'ny firenena. Ampandrotsika ny zokintsika Felina Rakoto hivavaka ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao. Tahin'ny Tompo tsika rehetra, tahin'ny Tompo Pasitera, hiara-hivavaka ary tsika. Misaotra Jesosy a, ny amin'ny teny notorian'ny mpanomponao teo satria teny tena mampieritreritra sy mampahery ary mampianatra anay indray Tsy mampanantena anay indray Jesosy fa ao aminao no misy fitahiana ampiampy ho an'izay rehetra mankatò ny didinao, ho an'izay rehetra manaiky anao Jesosy a. Ataovy mahay mahalala an'izany izay Jesosy mba hahazo an'izany fitahiana izany satria maimaim-poana izany fitahiana izany ho an'izay rehetra Mandray anao Andriamanitra, ampahirato ny masonay mba hahita izany an, indrindra ny asa sy ny voninahitra, voninahitrao Andriamanitra. Omeo tempo mahay manaiky anao izay Andriamanitra ô, mba hanao ny sitraponao. Satria Tompo ô, Ianao mahalala ny hevitra heveranao anay tsirairay avy an, hevitra tsy hahatonga loza ho fiadanana mandrakariva. Entinay am-bavaka aminao Jesosy amin'ity alina ity ny tanindrazanay ka dia. Mangataka aminao izay Jesosy a! Mifona aminao ny amin'ny fahotana izay mety mahatezitra mafy anao amin'ny firenenay ka anehoanao ny zava-misy eto amin'ny firenenay amin'izao fotoana izao. Fantatray Tompo fa tsy mendrika toa izahay, mbola ao anatinay Jesosy a! Ny tia tena, ny tsy tia namana Jesosy a! Ny fialonana ny namanay. ary indrindra indrindra manambaka ny madinika, mametsifetsy, ary indrindra Jesosy ao koa ny tena hoe mamono mahafaty ny mpiray tanindrazana mihitsy ary Jesosy. Tompo ô, betsaka ny mirehareha amin'izao fiainana izao. Feno fankahalana ny fon'ny tsirairay avy. Mangataka aminao aho Jesosy a, mba diovy amin'ny rànao soa ny vahoaka malagasy rehetra. Vonjeo ny taninay Jesosy a. sy trano ary mibebaka eto anatrehanao izahay noho ny ditra sy ny hadalana izay vitanay Jesosy. Maloto loatra manko Tompo ny ao anatinay nefa tsy vitanay Jesosy a ny hanova ny fon'olona tsirairay hitodika aminao fa vangio ny Fanahy Masinao ny olona rehetra satria Ianao irery ihany Jesosy a. no afaka hamonjy, no afaka hanadio anay, ary tsy misy olona Jesosy mahajoro irery eo amin'ny fiainan'izao tontolo izao, ary tsy misy olona mahavita ny tenany, fa faingàna Jesosy a, fa miandry Anao izahay, ary vonona izahay Tompo ô, hanaiky izay rehetra tianao atao aminay. Tompo ô, mahantra loatra izahay ary mijaly, dia aoka ny sitraponao irery ihany Jesosy no tanteraka fa tsy ny anay. Dia Andriamanitra ô, mitalaho aminao aho mba havereno ao am-pon'ny Malagasy rehetra ilay fitiavana, ilay fitiava-namana, ilay fitiavana ny mpiara-belona, ilay fitiavana amin'ny mpiara-monina. Indrindra indrindra ny fitiavan-tanindrazana fa izany no tena banga ao anatinay ka tsy ahafahanay manampy ny vahoakanao Jesosy. Andriamanitra o, ainjiro ny tananao, anala ny asan'i satana eo amin'ity firenena ity ary tantano izay hiverina ao aminao ka anasoa ny taninay sy ny mpiara-belona aminay Ianao Andriamanitra. Misaotra Anao aho Jesosy raha mbola nomenao fotoana kely nahafahako manandratra izany vavaka izany aho. Ary matoky aho fa hamaly vavaka anay Ianao Andriamanitra. Dia misaotra Anao Jesosy aho ny amin'ny vavaka izay nasandratra teto. Ka raha hisaraka eto izay amin'ity alina ity dia ny Fanahy Masinao hirotsaka any anatin'ny tokantrano tsirairay avy Jesosy ka handrakotra ny Fanahy Masina dia hanome torimaso mamy anay aho. Dia hamoha anay indray raha tonga ny maraina vaovao. Mba azonay midera sy manome voninahitra Anao. Misaotra Rainay tsara indrindra ô. Aleloia. Amen. Aleloia. Misaotra betsaka anabavy Fenara koa tsika nitondra an'izay teny vavaka firenena izay an. Dia tsy lava resaka intsony satria lasa be ny fotoanantsika androany nefa tsy maintsy notoriana ireny tenin'Andriamanitra ireny an. Matoky fa nahazo hery ianao an. Raha mbola tsy tonga any amin'ny rahona lanitra Jesosy dia eo eto tsika raha amin'ny lahady indray tsika vao misy fandaharana, amin'ny lahady alina no misy ny fandaharana vavaka fiambenana. Fa rahampitso an dia hitandrina sabata isika, raha mbola tsy nanandrana an'izany ianao ndao tsika ange hitsahatra e, ny Andriamanitsika irery no mahavita miteny amintsika hoe mitsahara, andao hitsahatra, ary raha mitsahatra eo tsika tsy maty antoka, tsy hoe tsy manan-kohanina, fa ny Andriamanitry ny izao tontolo izao ange ry havana ny miasa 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 isan'andro, tsika rahampitso hitsahatra. Manomboka amin'ny 9 maraina isika dia efa hiaraka rahampitso anatin'ny commencement an-kira iarahana amin'ny rahalahy Jonathan sy ny famintinana ny toriteny iarahana amin'ny rahalahy Tojo. Dia manomboka amin'ny 10 sasany isika ao amin'ny groupe manao commencement. Itsika kosa eto amin'ny sarababem-bahoaka dia hiaraka isika manomboka amin'ny 1 ora sasany mampionona ny tarika fotoana dia hitory teny ny tenako. Raha dia mahereza fa tsy asiako resaka lava be intsony aho fa tonga dia rahampitso isika mihaona. Tahin'ny Tompo daholo a! Mahereza isika tsirairay avy a! Misaotra anao hatreny hatramin'ny farany a! www.andramokaizao.com fa anao mihaino ny onjam-peo aky radio a! Dia amin'ny lahady amin'ny 10 a! Na dia misy toriteny isaky ny adiny 3 ary amin'ny 1 amin'ny 4 amin'ny 17 maraina, amin'ny 1 amin'ny 4 amin'ny 17 ora alina, dia raha amin'ny lahady maraina manao ity fandaharana ity a! Ao amin'ny onjam-peo antsika aky radio. Samia tahin'Andriamanitra daholo a! Mahereza daholo a! Jesosy anie homba antsika tsirairay avy a! Aleloia! Amen.